Ka. Avy any amin'ny sisiny. Sisiny aiza? Rehefa tsy afovoantany. Mety afovoany. Oh. Vao niainga ilay izy aloha dia nisy nanao hoe naka. Ohatra hoe telefaonina ka. Telefaonina ka. Anisany nanomboka fa tsy tena zay nanomboka. Kasina ka. Fa isaky ny kihon-dalana izao dia naka, naka. Dia hoe tena sahirana mitady ve ny loha? Sa manara-davahana ny hevitra? Sa mieritreritra fa raha mandeha ny entana dia ataovy naka daholo koa? Ie! Naka moa anao? Ohatra le mpihira taloha iny zao mba haiko i ramose. Naka anao? Anao. Ary raha ny ahy teneninao dia ahoana izy anao? Naka anao. Anao. Ay anao. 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 Ah. Ka raha naka zany ny alainao dia lasako ny naka anao zany dia ny nakahako lasa anao dia lasa ahoana ny fiteny azy raha ohatra ka anao le izy? Anao naka lasa anao. Anao naka lasa anao. Ah. Dia raha ohatra zany mandry tripy ianao, ka ny tripy naka ho anao. Dia lasa atao ahoana ahoana? Ho anao ny anao. Tripy anao. Ny tripy anao. Tripy anao. Ya, latsaka ny ahy. Latsaka ny Lasa ahy. anao. Ny zavatra manahirana dia izao. Dia nampiasaina ilay naka. Mandehana ianao a, miala eto Soarano, mandehana tongotra, mandehana mankany Ankazomanga. Zany ny atao hoe cover ny dokam-barotra. Eto ihany koa dia kilalaon-teny mitaingina kilalaon-teny. Eh, mifampitaingina koa ireny? Mifampitaingina ihany koa ireny. Ay. Ohatra hoe hoy ny sasany hoe ny tsaramaso dia haricots verts tratra hariva. Ah, noho izany, Tratra ny tsaramaso raha mbola hohaninao zany dia henonao ny tsirony ohatran'ny haricots verts satria haricots verts izy natsatoka fa ny antitra izy dia ohatran'ny tsaramaso fa ny voany ny ratsy. Dia Lay tsaramaso zany, lay naniry maraina no natao cover. Inona ary ny fiantso azy raha izany? Ah, cover. Ary cover, cover. Ay. Fa ahoana ramose? Satria hoe monsieur et madame Tur ont un fils. Iza ny anarany? Cover, satria hoe couverture. Ah. Na tsy azonareo araka mampime anareo dia efa tsara zay. I feel good. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gotlib, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-draha. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zilônina fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Betplanet. Ie, rehefa alakamisy ohatr'izao moa araka ny fahitana azy dia mivantana ny fandaharana izay afaka arahanareo amin'ny pejy Facebook ny RDJ 96.6, dia raha manaraka YouTube indray kosa nareo dia RDJ FM 96.6, zay le izy. Ampatsiahivina foana moa zany zay fa misy namana manontany. Ie, mpanohana fandaharana koa moa izany dia Bet Planet sy ny Orange Madagascar. Ie, mba faly koa amin'izany satria. Salama e! Ie. Ay, miarahaba antsika rehetra e, miarahaba. Za moa zany amin'ity misy sary a. Ah, ny Bet Planet moa betsaka koa ny manontany satria za koa no manao an'ilay dokam-barotra an'ilay izy, izany hoe tsy figurant fotsiny aho ao anatiny a, fa miaraka ihany koa miasa amin'ilay olona zany amin'ny fankalazana zavatra araka ilay resaka nataontsika teo hoe tsy cover izy ary tsy manara-tavahana satria ny zavatra mitovy aminy raha ohatra tsika tena mahita ny zavatra any ivelany, any ivelany ihany misy an'io style lalao io zay mbola ho avy eto moa zany ny mpankalaza an'io ary mpampiasa an'izy io ary ny olona nanokatra an'io resaka io. Izany hoe ny lalao efa nisy be dia be foana hatramin'izay a, ny loka sy ny fanamby samihafa. Tsy azo atao raha mbola tsy ampy taona, nefa ny maha fialamboly azy. Dia mahafinaritra rehefa mahazo vola rehefa avy eo. Ny lasa roboka loatra araka ny resaky ny dokam-barotra ataon'ny Bety Planety hoe tandremo fa ohatry ny aretina mihitsy izy raha vao tena latsaka zay e, ohatran'ny lasa hoe raha virus ohatra zany. Dia anisan'ny zavatra voizin'ny Bety Planety hoe milalao am-pahatonian-tsaina tsara, milalao amin-kafaliana tsara, milalao tsy andevozin'ny lelanao zany. Fa mampiomehy anahy foana le bebe anay anankiray zay raha Goto miteny mitovy be amin'ny Goto le manao dokam-barotra an'le Bety Planety iny. Ah, teny anazy hoe ino hoe le bandy mahay an'le hira hoe reo nantenaina rehetra zay manao ino fa mitovy be le nanao dokam-barotra ny Bety Planety. Eh, asevo jereny koa le ohatra farajosa manao casino iny. Iny koa mitovitovy amin'le vehivavy le ataon'i Goto iny. Iny aloha zany ny hoe amin-kafaliana ny andraisana an'izay satria mahafinaritra hoe sady miteniteny ato ako. Matama be mihitsy le. Ah, le manao casino ve? Fa reny le pose le olona le manao casino mantsy. Nandeha mihitsy ilay olona nandeha nividy perruque mety amin'ilay izy zany, mety ilay izy hoe. Fa le tsena anaovanareo dokam-barotra teo Andravoahangy io zao ohatran'ny efa rava fa ohatran'ny mifindra indray hono ry zalahy fa tsy haiko ny andry le dokam-barotra vita fotsiny ve sa dia niova toerana indray. Le izy zany? Le teo Andravoahangy teo ohatran'ny tsy eo intsony indray hono ry leroa zao. Ah, eny ry avy eo azavainao anazy fa tena izy. Ry Tolotra. Ry Tolotra. Ah, niova hono trano be nifindra. Nga tsy haiko hoe, eny e, mety hoe nisy manao fanamboarana fotsiny koa angamba ohatran'ny tsy hitako foana fa mety foana le tsena dia tsy haiko hoe aiza rô. Ay, ah! Eh. Ah, rehefa avy eo Rehefa avy eo resahana. Fa N'Golo Kanté, N'Golo Kanté. Ny fepetra samihafa sy ny vao maraina sy ny vaovao iny maraina moa dia miandry confirmation ny zavatra rehetra ihany koa satria eo le resaka efa nataontsika hatramin'izay hoe ny fepetra raha ho raisina ao anatin'ity aretina ity dia mba raiso am-pandinihana tsara. Aza tonga dia mikapa zakarandahy fa tena manahirana. Dia ho hitantsika eo moa ny vaovao izany amin'ny tohiny satria herintaona izay. Herintaona mihitsy. Dia nanomboka ny hoe zao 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 zao. Bon. Izay ilay zavatra izany. Ny olana ao anatin'ilay zavatra dia ity, sarababem-bahoaka avy aty ambany tsy afaka miteny mihitsy miha miakatra hoe izao ny taona, izao ny taona, izao ny taona manan-kevitra aza. Fa rehefa teny midina Dia izay izany ny atao hoe fahendrena ara-pitantanana ny olona. Ny hery sy ny hevitra natao tao anelanelany tokony ho tsapa ihany hoe nisy. Eo izany. Zay izany aloha baraingo izany fa zay resaka baolina ka alefaso vaovaonareo aloha satria Ny ny vaovaonay aloha izany le hoe tatitry le filankevitry mbola ho avy miandry kely. Le tatitry ny filankevitry ny minisitra le natao tany Nampampanjakana Iavoloha omaly iny moa zany. Ah tsy mpitondra teny izany fa iny zao mba mafana zany ein zavatra nalaza zany. Fa hitan'lah mpitondra tenin'ny governemanta frantsay. Ii ihany iny. Tsy 25 taona ity. I Attal. I Attal. Kely izy a. Raha za elah lesy mba mitranga mahazo an'ireo lasa dia mahazo an'iny ihany. Tsy ampy kala izy no nampakely azy. Fanamafisan'ilay fepetra moa zany no miala tsiny, miala tsiny tompoko fa ny ny anarana koa ny olona no tenitenen'i Larissa. Le hoe Katal ve? Iny ve tsy le pire iny e? Tsy Katal Bazooka sa? Nareo, ataovy ny anareo. Hein, le resaka efa notenenin'i Gauthier moa zany le izy le hoe fanamafisan'le resaka fepetra hoe mila hajaina hatrany ireo fepetram-pahasalamana rehetra mikasika ny elanelana, ny fitondrana arovava, ny fanasan-tanana, ny fanadiovana sy ny fanondrana ny fanafody amin'ireo fiara fitateram-bahoaka, raràna ihany koa ny famoriam-bahoaka mihoatra ny 200, ny fifanaraham-panatanjahantena rehetra dia tsy azo asiana mpanatrika ankoatran'ireo efa nahazo fahazoan-dalana manokana na tanterahana ankalamanjana ilay izy. Dia tsy haiko moa izany izay resaka mahakasika an'izay. Dia ferana koa ny olona afaka mandevina tsy mihoatra ny 10 raha maty ny vokatry ny Covid 19 ilay maty. Dia arahana koa ny fivezivezen'ny mponina anaty fitateram-bahoaka. Ny fitipitiniko fotsiny moa ilay izy fa afaka jerenareo ao ilay izy amin'ity No amin'ny pejy Facebook ny FJJ koa ary namoaka an'ilay izy manko dia afaka jerenareo ihany koa. Na ny pejy Facebook ny RDJ koa no namoaka ilay izy dia afaka jerenareo ilay izy raha te hamaky ny andinindininy. Zany hoe zany tonga dia mivoaka be aloha zany e. Fa ohatran'ny eny e, tsy hita izay ho ambara ao anatin'ilay izy satria tsapa ny fiaingan'ny afo. An? Ka ilay izy koa nge raha hita ihany kosa aloha zany hoe maro zany ilay olona tratran'ilay heverina hoe tratran'ilay valanaretina indray. Za angamba miteny iny. Za angamba manino. Ny anahy fotsiny ny fampisehoana sy ny seho ara-javakanto rehetra samy hafa izay Tandremo sao vaky Larissa. anisan'ny mihinana voalohany foana mihitsy raha vao raikitra ny zavatra ohatran'izany ny anahy. Zay aloha. Ah, eo zany ny efa ahiahy tamin'ny resaka aretina sy ny fitandremana samihafa sy ny sisa e. Ny olana foana amiko ao anatin'ny fiainana an'ity aretina ity, Aty amintsika sy any amin'ny firenena tahaka antsika dia ity, ny sarababem-bahoaka sy ny olona nomena fepetraka tsy nanaraka foana matetika no tena enjeran'ny riatry ny tsiny ara-dresaka. Hoe satria ka le olona nitenenina fa tsisy miraharaha. Zay mihitsy. Madity e! Zanaka trano io e, zanaka trano io. Tsy manao cache-bozy amin'ny Tahaka an'le elakelan-trano sekoly e. le tsy nisy afaka baka dia hozy le proviseur le lycée hoe tsy mahay ninininona daholo nareo mpianatra. Tsisy afaka baka mihitsy tsika tamin'ity année scolaire ity, tsy mahay nareo sady maditra no tahaka an'iny. Dia hozy le mpianatra, iza no nampianatra anay? Nga zay tsy nisy mpampianatra, tsy nisy surveillant, tsy nisy proviseur fa navela irery tato. Ohatr'izay a! Ohatr'izay izy araka sarisary. Nanosy ianareo fa zay resaka baolina rehefa avy eo. Omeo ny vaovao Larissa momba ny échappement. Inona ny échappement Larissa zany? Ah, là, le anona teo no anona de lazain'i Koto hoe bibin'olona hono resahako anio. Ay. Izay alefaso ny von'ny vaovao Koto a. Tsisy resaka garou teo a. Tsisy resaka garou. Ah, fa ny vaovao ara-baolina aloha, hein? Eo ihany Za zany tsy rehetra nahita zany. omaly aloha. Eo zany rehetra zany fa Chelsea. Omaly a, ny andro farany amin'ny resaka ampavalon-dalana amin'ny, za aloha zany de tena tsy hampitsikitsiky sy tsy hampime n'iza n'iza mihitsy aloha amin'ity fa aleo resadresaka sy ireo. Eny e, za moa tsy hanaly eo ihany azy mihoatra ny mifoka rongony sy ny fisotro toaka ange manao an'ity rivotra ity. Afaka adiny iray ianao dozy ihany an. Dozy ihany. Nandeha ny baolina ny Chelsea sy ny Ndrekako. Za rehefa maka Chelsea dia tsy tadidiko ny ankilany. Ry Lavanify e! Ny Chelsea sy ny Atletico de Madrid izay efa nisy fandresena reny tsy misy tamin'ny match aller. I Olivier Giroud no nahafantatra izay baolina izay. Nandeha ny baolina alina. Noho ny antony tsy miankina amiko dia hitako ihany ny baolina ry Razozy sy ry Akapa andeha. Dia teo amin'ny faha-34 minitra teo eo na ohatrohatran'izany, maty ny baolina raha tsy misy dia nanenjika ihany ry tsy hitako mihitsy ny na le sa tsy nanao Luis Suarez, tsy hitako. Za koa za rehefa maka Chelsea hoa variana mijery an'i N'Golo Kanté. Faly aho mijery an-dry ny ex tsy tadidiko le raha mandeha le arabo iny. Dia tsy hitako ny adversaire, iray no tsy misy, dia rehefa taty aoriandriana dia nisy baolina efa faraparany dia roa no tsy misy. Dia roa no tsy misy nandresy ny Chelsea an'i Atletico de Madrid, dia mampalelo anah ny entraineur ny Atletico de Madrid izay anisan'ny entraineur-na baolina sympatika indrindra amiko hatramin'izay. Mahafinaritra ahy le bandy iny. Diego Simeone moa ilay izy nareo? Izy moa Diego Simeone. Bandy tsotra mahafinaritra ary zany tena entraineur. Zany hoe betsaka ny karazany moa zany. Ao anatin'ny baolina nataon'i Chelsea sy mahatafakatra azy ity dia i Thomas Tuchel no mpanazatra azy izay nanazatra ny Paris Saint-Germain tamin-dry zareo nanao finale ny Ligue des Champions tamin'ny Final Four tamin'ny herintaona tao anatin'ny confinement. Tsy maintsy mipikelika ihany Thomas Tuchel amin'izao aloha izany satria dia tafakatra ampahefa-dalana izy ary tsara io ekipa hoentiny io. Chelsea izay manana herijika kokoa ary efa nahazo Ligue des Champions raha eo anatrehan'ny Manchester City ohatra tamin'ny omaly izay tafakatra izy fa manalasala hoy ny mpanara-baovao sy ny tena mijery ny baolina. Ny match faharoa tamin'ny omaly kosa dia nihaonan'ny Bayern de Munich sy ny Lazio de Rome. Ambonin'ny taratasy, ambonin'ny latabatra dia Bayern de Munich izany anisan'ny favori amin'ny Ligue des Champions ary nony nandeha ny baolina dia miverina amin'ny ohabolana tany amin'ny taona 80 hoe le football c'est un jeu qui se joue à 11 et que l'Allemagne gagne toujours à la fin. Raha ny Bayern, régulier aloha ry leroa mihoatra ny Liverpool raha samy mena ny akanjony e. Samy miara-manonja eo leroa fa ny iray tena tonga dia mety be ny ataony izany fa ny anankiray koa tsy ampy herijika indraindray. Ohatran'ny hoe rehefa manao baolina ny Bayern dia 14 izy ny eo ambony sena. Fa rehefa manao Liverpool ka tsy mety ohatran'ny 9 ry leroa. Dia tsy nahita ny antony nampisy karatra mena an'ilay anankiray. Ny Atletico kay nisy karatra mena tamin'ny faraparany. Dia 2-1 ny baolina teo amin'ny Bayern. Marina e! Dia tafakatra ny Bayern. Raha tsisy Bayern kosa moa zany ny quart de finale na Ligue des Champions zay vao tena mivadika ondana e. Ka dia ny anisan'ny mampalahelo fotsiny zany ao anatin'ity Ligue des Champions ity ho an'ny mpankafy dia tsisy Barcelone, dia tsisy Juventus. Ao anatin'ny ekipa tafakatra ampahefa-dalana dia tsy misy Italiana mihitsy. Misy Portugais iray, Porto. Misy Espagnol iray, roa. Cheville izy bon, tsy manana lisitra efa mivoaka ndao raha nga mbola tsy hiteny aloha fa mba hijery sary fotsiny. Asaly nenay ny loha, nenay manonja sisa fa ny ambany akanjo ba maitso. Arotrana io feo indray raha goto i Rakristo no tady heverinao amin'ny Real. Tsy maninona ka, ary tsy mbola eny lagny Nicolas Dupuis niresaka tamin'ny Cristiano Ronaldo. Ah, mbola tsy haiko indray aloha iny. Fa niresaka izy fa tsy niresaka hoe akatiako. Ay. Resadresaka fotsiny ka, ndray grande bouche, ndray petit front. Ohatra betsaka aloha nanakiky anay ah zay, indrindra fa le fanina ny Real. Hoe zay tsy mila an'lahy aty intsony raha hoe mbola hiverina any ialahy sy ny sisa e. Sia. Io ange letsy ohatran'ny resaka ao anaty Facebook ange letsy io e. An? Tsy ny Facebook iray manontolo akory no mifotaka na zezika fa ny ampahany izay miresaka ao, ary ity faniriana mbô faniriana ao anatin'ny eny e, fitaina ny baolina kitra aloha izany hoe valo no tafakatra amin'ny ampahefa-dalana, ho tanisaintsika tsikelikely izy dia hanampy antsika ny namana Lebamba raha tsy tadidy. Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain mbô. Saint-Germain mbô. Ah, soa fa tafakatra satria za tsy mametraka amin'ny Paris ho favori aloha amin'izao fa dia miandry ny fisarihana. Manahirana ao anatin'ny fisarihana zao dia Paris Saint-Germain sy Chelsea indray zao io. Amin'ny zoma ny fisarihana, zany hoe rahampitso. Rahampitso le tirage ity. Le Za tsy de tia Barça loatra de zay no reveko Paris. Ah, nene tsy maninona. PSG, Porto. Le fisarihana zao? Ah, Liverpool. Efa vita mihitsy. Liverpool tsy mbola. Salama daholo a. Miarahaba antsika iaby. Chelsea. Eh. Efa tsy alohalika intsony ity ranombary ity a. Efa tenda ny aina. Dimy zay. Efa tena miha-grave izy ity. De Barea. Azo lalaovina, azo lalaovina. Ty Dia i tsy karazany hafa ity izy. Boca Junior. Ah? Aza avela hatory, aza avela hatory. Iza koa ity? Ah. Ah, iza? Firy? Valo, valo, valo no isan'ireo ekipa izay hanao an'le Junior natsofoka ato mameno Tsy mety. Izy. Dia i Saka Ifao Real de Madrid. Saka Belou. Ao ny italiana tsisy a. Dia ny Lazio Roma resy. Alemana Bayern. Lazio Roma fotsy efa resy 4-1 moa tamin'ny voalohany sa Misy Alemana hafa ve ity? Bayern ihany. Mampalelo koa. Le mpitsitso tsy eo. Miady rery. Ah, I Borussia Dortmund vita koa. Telo Dortmund. Dortmund nga tsy tafakatra ity? Tafakatra ka. Tafakatra ny Dortmund. Firy zany? Isa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ray sisa ny tsy hitako eny, ok. Ray sisa ny tsy hitako. Ao fa omen-dry zalahy miadana eo zay rehefa avy eo e. Raha zao sy zao ve dia hanaiky fotsiny an'izany fa tsy maintsy handefa sms eo izy rehefa avy eo. Ny Pays-Bas ve tsy nahatafakatra an'iza n'iza? Tsy misy an'izany any. Ary ny any amin'ny Pays de l'Est any ho'a? Tsy nisy koa. Tsisy ry Donetsk reny. Ka Fosa Junior le izy zany. Donetsk. Fosa Junior. Shakhtar tsika. Akaiky eny izao le izy e. Manchester City. Zay. Tapitra tompoko. Omena antsika ny anaran'ireo valo tafakatra ampahefa-dalana, Manchester City, Paris Saint-Germain, Porto, Liverpool, Chelsea, Real de Madrid, Bayern de Munich ary ny, iza indray izy teo? Dortmund. Eny e, zay. Ny anglisy no betsaka ao e. Ah, fa ny anglisy ry ty a. Be ny tonga fa vitsy ny voantso a. Zany foana aloha tamin'ny fotoana nahazahoan'i Chelsea ny Ligue des Champions niaraka tamin'i Drogba. Fa io a. Ny hafaliana lehibe indrindra teo am-pijerena baolina ny ahy satria ho an'ilay olona iray a. Miriorio foana ny angidina fa Bayern ihany no azo an'io. Favori fa zany hoe rehefa amin'ny andro latsaka. Eh, zavatra tena tsy any amin'ny zavatra tsy ampoizina. Nareo ve nahita ny Bayern de Munich sy i Dortmund? Ilay tena zany ka baolina zany. Roa misy dia lasa 3-2. La 4-2. 2-0 dia avy eo lasa 4-2. Tena raharaha be, maty, tena henjana ry lerony ka, tena henjana ry zalahy. Ny tena moa zany elaela tsy teto amin'ity toerana ity dia ohatran'ny te ho tenenina daholo ity zavatra rehetra rehetra ity. Satria noho ny antony ara-panenjehana saka ho kapohana etsy sy eroa dia lasa izao vao afaka mandeha manketo dia manararaotra kely mba miresaka an'izay zavatra efa nalazalaza tao anatin'ity herinandro ity, ao anatin'izany ny coronavirus izay miakatra dia miakatra mihitsy. Tsy ny eto Analamanga irery ihany an, fa saika manerana ny Nosy. Satria raha ohatra ka hoe malazalaza zao ny ao Toamasina ao, faritra Atsinanana hoe tena miakatra be ary miteny ireo namana izay mpitsabo ao Toamasina ao fa ohatrany mihoatra ny noho ny tamin'ny herintaona ny isan'ny olona milanja vatapaty any amin'ny arabe zao. Kay. Ny olona tsaboina any amin'ny hopitaly ohatrany ozy izy, ohatrany a, raha ny fahitana azy a, ohatrany mihoatra noho ny tamin'ny herintaona tamin'ny fotoan'andro ohatran'izao Ty Aranjo ny fa isan'ireo tonga olona kay. marary ireo. Okay. Hein, ka nefa raha hijerentsika ny tarehimarika tany amin'ny faritra tany Ihosy, tany amin'ny faritra Ihorombe, le olona maty anankiray tamin'ny faran'ny herinandro teo, raha tamin'ny tarehimarika. Nefa ny ao Mahajanga koa, ny amin'ny faritra Boeny koa tena efa miakatra be ihany koa satria efa manomboka fenofeno daholo ireo toeram-pitsaboana rehetrarehetra ao amin'ny faritra Boeny ao. Izany rehetrarehetra izany no ilazana amintsika fa dia hoe tena mitandrema ireo olona. Ny mitandrema fotsiny amin'izao moa ohatran'ny tsisy dikany loatra intsony e. Satria ohatran'ny fanentanana an-gazety sy an-radio ilay izy any amin'ny haino aman-jery fa hoe tena raha mbola azo atao. De tena ataovy zay tokony hiarovanao mba tsy hiampitan'ity aretina ity, satria izy io averimberina foana, tsy maninona zany e. Ny ombindray mandry tsy indray mifoha. Ny rora, ny rora, ny rora io no tena mitondra azy, na de eo aza ry lelo sy ry tay maso sy ny ranomaso ary ny tai-tsofina. Ohatry ny tenenao hoe ajanony ny fampiasana rora. Zay ny dikan'le kasibosy e, ajanony ny fipitihan'ny rora raha mbola azo atao. Any am'izay toerana zay tsy tokony ho kitihana de aza mikitikitika loatra intsony. Na ty tanana ty aza zao apetraka eto ambon'le ay moa zany zao mandeha mivantana amin'ny Facebook indray tsika io zany zao kay moa adino foana koa le niteny zay. Sa efa voalazanareo? Efa nampatsiahiviko teo ka. Pejy Facebook ny RDJ io a, mandeha mivantana 96.6. Azo jerena sary zany Azo tsika io jerena zany zao. sary. Ka na ty tanana ty aza mipetaka eto ambony latabatra eto, sao sanatria efa misy roran'olona nitondra an'ilay otrikaretina, tsy voatery harary na hampiseho symptôme le olona io a, fa mety efa mipitipitika eto sy eroa ny aretina. Misy olona be dia be mitondra an'ilay otrikaretina. Za mety ao anatin'izany tsy fantatro. Ary mety hoe tsy miseho ety ivelany ety, tsy marary aho, tsisy hafanana ny vatatenako, tsy marary ny andohako, tsy mikohakohaka aho, tsy voan'ny sery aho, fa ato anatiko ilay otrikaretina, fa mamindra aho. Ka mba tazomy ilay izy mba ho anao irery, ohatra zao hoe raha tokony izy dia tokony mametaka cache-bouche foana na dia Sady miresaka. ilay izy amin'ny voaloha zany hoe tsy voatery hoe misy hafanana ianao, tsy voatery hoe inona koa ty hoe miakatra ny tension sy ny sisa ty, fa efa miditra any amin'ny efa 10 andro mahery ihany Efa elaela? Efa elaela. Zay vao mitranga amin'izay ilay izy. Mitranga le fambara somary mafimafy ahenoanao hoe marary ianao dia zay vao hataitra anao zany. Ary betsabetsaka ny fambara tamin'ity tsy ohatran'ny tamin'ny herintaona. Tamin'ny herintaona mantsy hoe tsy mahay nifofona, tsy mahay nitsirokanina. Fa ireny mbola eo ihany. Fa misy ihany koa ilay hoe marary an-doha, misy ihany koa ilay hoe mikohaka, mikoha maina, misy koa mandoa. Misy koa ilay mivalana. Misy koa mivalana, zany daholo. Misy koa ilay mararirary any amin'ny vanivanin-taolana any. Ary ny teny iraisan'izy rehetrarehetra, ohatran'ny valaka hafahafa zany hono ilay olona. Ohatran'ny tena hoe maheno reraka be, tsy fantatra hoe inona. Zavatra mampitahotra ahy mihitsy zany, ohatra zany hitanareo zany eo amin'le fanaovana firaisana iny zany, de eo amin'le iny le segondra vitsivitsy iny reo tsy maheno n'inon'inona fa tonga de mitandrina daholo ny bandy raha vao any. Aza mankany intsony e. Tsy maheno inona aloha zany. Aza mankany intsony hoa. Échappement e. Échappement. Noteneniko tamin'ny fomba tsotra Dika zany ilay izy mitadiava ianao hoe- échappatoire. hoe- Mba hivoahanao any. De fa de izay rehetrarehetra izay no ilazana amintsika fa tena grave izy ity a, satria na ny eto Antananarivo koa efa mandehana ange mitsidika an'ireny toeram-pitsaboana ireny e, fa efa walawala be any amin'izao fotoana izao a, mandeha daholo ny resaka rehetrarehetra. Le izy moa ny tsaho koa tena misy be dia be. Betsaka ka. Hoe ho avy hono ny confinement, hoe tandremo tsika fa tena Indrindra raikitra fa atao indray izy ity e. Facebook raha Francis. De hatreto aloha zany a, isaorana ny namana Miranto Godas izay, Godard izay niteny ny amin'ny vokatry ny filankevitry ny minisitra farany teo izay nambarany teo fa tsy mbola misy an'izany. Izay tsahotsao mandeha any, aleo tsaho any fa tsy misy aloha ny confinement. Mbola tsisy ao ka. Satria iaraha-mahalala fa ny confinement dia mamono, maty daholo, vao mainka be dia be lavitra noho ny olona matin'ny aretina maty amin'ny confinement. Ny voambolana ihany moa fa rehefa mivoaka ny fepetra hoe mahazo mamory olona mihoatra ny 200, confinement zany. Ny fomba hanazavana azy fepetra ara-pahasalamana zay ka. Isan-karazany, eny hoa. Ka ny confinement mantsy hoe mijanona nareo, Ka tsika aza mantsy- mivoaka mihitsy. Tsika mantsy nanao voambolana be dia be na tamin'ny herintaona aza. Za zany tena lasa mitondra ny eritreritry ny olona rehetra mangina any aho amin'ny ankapobeny e. Eo ny fanjakana mandray ny tapaka, tsy maheno n'inona aho. Eo Eo ny fanjakana mandray ny fepetra izay tandrify azy a. Eo ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana mandray izay fepetra tandrify azy a. Fanjakana ihany Eo anie. ny fiaraha-monina sy ny fianakaviana mandray izay fepetra tandrify azy a. Eo ny fiainana izay amin'ny fisiany. Ny fiainana amin'izay fisiany a. Volana marsa tamin'ny herintaona tahaka an'izao, ohatrohatran'izao ihany ny hendratrendratrintsika. Dia eo dia samy mandray izay tandrifiny fotsiny e. Iza no nanao inona, dia iza no tokony hanao inona, ny vahoaka tokony nanao inona, Zavatra fahasalamana mampalahelo tokony le nanao inona, voatotoina, Dia tsika ny tokony manao voambolana pub hono confinement zao. amiko ampiasaina na tsy ampiasaina tsy olana amiko izany. Confiné ou pas. Daka avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasan-dRazao ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Ty mba navosako ty doha azafady. Merci a. Hay, sauf du tout. Ahoana izany no fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalevadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette sauf du tout anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidoo. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafa-po ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, moto-pompe. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Ah! Mazotoa manery miaraka amin'ny Bon Appétit. Safidio ireo vokatra Bon Appétit hanome tsiro hafa mihitsy ny sakafo ataonao sady manome tsiky ary fifaliana lalandava ho anao sy ny ankohonanao isan'andro isan'andro. Ireo vokatra Bon Appétit izay ahitanao ny menaka 100% vita avy amin'ny tournesol, farine, tomate concentrée, maïs doux, champignons, sauce soja, sauce huître amin'ny kalitao tena tsara nefa amin'ny vidiny mirary. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Bon Appétit, le plaisir de manger. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Paikadin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny Label Qualité 5S. Tanjon'ny Label 5S, manatsara sy manafaingana ny fandraisana ny marary, miantoka ny fahadiovana sy filaminan'ny hopitaly ary manolotra fitsaboana manandratra ny maha olona. Miavaka ary ny hopitaly manana ny Label 5S. Hopitaly tsara rindra, fitsaboana tsara kalitao. Misokatra ho an'ny rehetra indray ary ny fiofanana ara-teknika hizarana ireo fanalahidy lehibe izay tsy maintsy hampahomby be ny fiompiana ao anatin'ny fotoana fohy. Alarobia 24 mars, akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair. Alakamisy 25 mars, fampiterahana sy fanatavezana kisoa haingam-potoana. Zoma 26 mars, fiompiana trondro matihanina, akoho mpanao todilava arahan'ny fanatavezana atim-borona na foie gras. Sabotsy 27 mars, fiompiana omby vavy be ronono ara-teknika sy fiompiana tantely manaraka ny fenitra. Sara fiofanana 3500 ariary monja ny iray andro. Maimaim-poana ny boky ao amin'ny salle d'oeuvre 40 Antimena. Misy torohevitra sy torolalana momba ny famoaham-bokatra sy ny famatsiana ara-bola koa ao a! Téléphone, 033 50 740 06. 033 50 740 06 oa! Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RDJ amin'ny 8 maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Hein, inona daholo moa le vaksiny reny zany zao? Zay tsy maheno. AstraZeneca. Mbola tsy mandeha zany zao aloha ny ary amin'ny télé ary a. Fa ahoana? Afaka miresaka? Afaka tonga de efa mandeha? Afaka Hay ve? miresaka. Ka misy vaksiny be dia be. Mandeha koa mantsy ny resaka hoe maninona isika tsy mampiditra vaksiny, maninona no tsy maka fepetra hafa ohatran'ny raisin'ny any an-dafy voalohany aloha zany an. Raha ny fisehon'ilay izy eto Madagasikara dia tsy mbola tena misy mitovy raha ny resaka habetsahany no tiako tenenina sy ny hamafiny, tsy mbola tena mitovy amin'ny any Eoropa any. Fa mba fantatrareo fa ny any Brezila anie ka 2000 mahery isan'andro ny maty tamin'ny herinandro teo, tamin'ity herinandro ity tsy fantako, nanomboka alatsinainy atsy atsy. Ah, tamin'ny alatsinainy mbola 2000 2000 2000 ny maty a. Ohatra saika hiteny 2000 ariary aho. 2000 mahery ny maty ao anatin'ny iray andro, ao anatin'ny 24 ora. Ny any Brezila io teneniko io a. Zay any Amerika Atsimo. Fa ny ao Eropa ao dia mbola misy firenena mbola aman-jatony foana saika isan'andro. Ao anatin'izany i France izay fantatsika ny maty isan'andro. Mbola tsy tonga amin'izany angamba isika raha ohatra ny tarehimarika ofisialy a! Fa satria tsy fantatsika koa anie izay olona maty any ambany ravinkazo any izay tsy hay hoe ahoana koa ny fandehany e! Tsy hay inona ny Satria misy mahazo azy. faritra na vao avy nifampiresaka tamin'ny namana tamin'ny havana tany Ambalavao aho omaly, manao ahoana ny fisehon'ny coronavirus any? Sa mba misy an'izao any aty? Eny an-tanàna eny sa mba misy olo matimaty mararirary? Humm sa misy aty fa dia mandeha sahala amin'ny isan'andro ihany ny fiainana. Izany hoe misy faritra izany eto Madagasikara ohatran'ny somary mba épargné hoy ny fitenenana, somary mba ohatran'ny hoe voatahiry ihany, tsy tafiditry ny fifaneraserana loatra, loatra hoy aho, tsisy faritra tsisy fifaneraserana izany koa mantsy. Fa amin'izao fotoana izao ny an-tanàn-dehibe tompoko no tena mamindra azy io ary no tena mitondra azy io ka eo no tena ilana fitandremana fatratra mihitsy raha sanatria miverina ao anatin'izany hoe confinement zany tsika vita tanteraka zay moa le tapaka teo iny satria mamono olona lavitra ny confinement noho ilay aretina raha anontaniana io malagasy io hoe inona no tianareo hoe tena ho raisina daholo ny fepetra tena faran'izay henjana amin'ity aretina ity sa hoe avela handeha amin'izao dia samy mitandrina tena hozy ny olona hoe aleo samy handeha amin'izao dia aleo samy mitandrina Ah, mba tsy ilazany hoe aleo satria le fihariana tena grave miarahaba antsika rehetra aloha e. Sady miarahaba antsika rehetra aloha zany. Zao mantsy tena ny zavatra hita sy tsapa nandritra izay fotoana tsy nateo an-tena izay a, izay tsy covid 19 tompoko nahazo ahy, tsy narary aho fa nisy fahoriana ny fianakaviana dia tsy afaka niala moa zany. Fa tsy covid 19 no nahavoa ny fianakaviana. Ka izay mihitsy mantsy ilay izy, le nahazo an'ilay olona aretina efa nandritry ny 2 taona sy tapany teo. Izy diabetique de Covid fangaro 17 daholo. zany. Ay, Covid 17, Covid décembre 2017 mihitsy ny azy. Dia fitambaran'ilay aretina be dia be nahazo azy, hany ka lasa izy rehefa avy eo. Izay tao anatin'ny fijaliana ihany izy aloha izany nandeha. Ary rehefa tonga amin'izay ny fotoana hoentina any an-tanàna azy, izay entina Any an-tanana? Any an-tanàna, any an-tanàna. Fa rehefa tonga tany ny olona, tsisy miraharaha an'izay aretina sy ny sisa izany, satria tsy tsisy fiantraikany loatra, le any ambanivohitra loatra ilay aretina. Hany ka tsy dia mataitra ny olona any ilay izy. Fa ny aty an-drenivohitra no tena miraharaha be loatra an'ilay izy. Dia eo amin'izay mantsy ilay izy hoe ny olona amin'izao fotoana izao, noho ilay fahasahiranana sy ny sisa, efa tsy mivaky loha intsony an'izay hoe confinement sy ny sisa any, fa ilay aretina ilay hoe aa andao hiarahina amin'ilay aretina, inona no tokony hatao, izay tsy maintsy miasa, izay tsy maintsy hitady vola, satria raha miandry fanampiana avy any amin'ny fitondrana, ohatran'ny mbola ho sarotra izany. Sarotra io fanampiana io, sady tsisy dikany io, tena tsotra, Sady ilay fanampiana mantsy dia hoe iza no mahazo dia iza no tsy hahazo. Satria mantsy mety tonga any ambonimbony any dia kotsokotsokotsokotsokotsokotsoko. Sady fanampiana io aho ohatran'ny hoe ranon-tsiramamy anatin'ny iray tavoahangy atao anaty ranomasina. Hoe mariki, masira loatra ity ranomasina ity fa andrarao ranon-tsiramamy any ka dia araraka ao ny ranon-tsiramamy iray tavoahangy na andrarana siramamy iray gony dia amin'izay ho mamy io. Tsy ho mamy izany mihitsy io fa dia mba sitrany ahay angamba mba mangatsiatsiaka fotsiny ny lelan'ilay mpanankarena nahita an'i Lazara tany an-danitra tany hoe tena Le mba ohatran'ny hoe ararao azy ity. vatsy tsilo sy lefilarina be dia be amin'ny kianja sy ny sisa ireny mantsy natao izy izany tamin'ny herintaona. Moa ve nanao karazana feedback sy nanao fivoriana izany ny fanjakana nandinika hoe inona no mety sy tsy mety ao anatin'ilay izy? Ao anatin'ilay olana tena miantraika dia ity voalaza avy hatrany amin'izay ary ilay 200. Eo izany dia tonga dia mitompo teny fantatra izany aloha. Inona io Izay 200 io aloha? tompon'andraikitra ilay hoe la tsy mahazo mihoatra ny 200. Hay ny olona, ny olona mitangorona. Eo izany dia mitompo teny fantatra ny mpanapa-kevitra aloha izany fa dia ino no anisany en l'espèce e? En l'espèce izany, hein, dans le doute, aleo latsaky ny 200 ihany no mivorivory. Fa io anie ry reto, misy fifindran'io aretina io ankoatran'ny mivorivory 200 be dia be anie. Za aloha zany ny paroisse indray io amelomako lakolosy io e, fa dia efa tapitra ny contrat zany e, dia efa rava daholo zany ilay zavazavatra rehetra mba nirina tato ho ato mba ho atao sy ny sisa. Sy ny- Vorivory zay mihitsy mantsy. Batisa zao ny anay any Antsirabe zao misy fety anankarazay zao batisa tenenina le olona tena 199 no isan'ny olona ho avy ao miaraka amin'ny ry pasitera sy ireo fianakaviana rehetra rehetra mba tsy hihoatra ny 200. Ia amin'ilay kivorivory zay mihitsy mantsy zay Aretina tonga efa tongavana nitaiza hoe. hatramin'izay ilay izy dia Raha vao avy eo atao hoe miampy kivorivory manko ilay fitaintainana. izy dia ohatran'ny hoe izay mivory rehetra. Aha. Zany hoe izay izay misy fivoriana rehetra zany e. Ka raha misy telo na efatra mivory amin'ny anarany dia tsy maintsy ao ampovoaniny izay ny coronavirus. Satria ity zavatra ity koa anie io fepetra nraisina io ange dia ohatran'ny hoe fepetra tenenina fotsiny e. Fa amin'ny ankapobeny ny olona rehetra rehetra dia samy efa mahafantatra fa hoe na olona anankiroa fotsiny aza no mifampiresaka, mipitika ny roran'ilay anankiray dia efa zava-dehibe dia efa any izy izay a. Ary ny coronavirus aretina vaovao izay namono olona betsaka amin'ny fieritreretana azy satria eo amin'ny 300 mahery firy eo izany izao no isan'ny maty eto Madagasikara officiellement tao anatin'ny herintaona. Kanefa mba fantatsika ve fa ny tazomoka, ny paludisme na ny malaria izany dia nahafaty olona 400. Ao anatin'ny herintaona, ary tsy io tsy ny taona iray manontolo hoe ny janoary ka hatramin'ny desambra, aa janoary, febroary, martsa, avrily, mey eo le izy no tena mamono, ohatra izany, fa tsy tadidiko le daty, le fotoana, amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary atsimo andrefana somary amin'ny faritra Anosy iny no tena maro maty amin'io resaka tazomoka io isan-taona, kanefa mba inona moa ny fepetra noraisina? Tsy nisy fepetra noraisina. Ary mba nitaitaitra tamin'izany ve? Mametaka kasibosy aho. Nitaitaitra tamin'izany ve ny Eoropeanina hoe ndao hitady vaksiny AstraZeneca? Tsy nisy vaksiny izany izy. Fa dia maty ny maty, fa dia ny fiainana dia mandeha andavanandro eny foana. Dia mandeha ny dokam-barotra, mampiasa lay misy ody moka e, mampiasa ny fanafody inona ity le hohanina intelo misesy ity e, inona iny ACT e. Ary dia mitandrema, vonoy ny moka rehetrarehetra eny amin'ny lobolobo eny sy eny amin'ny rano miandrokandrona eny, atao daholo ireo tsy amam-polo taonany, mba tsy ilazako hoe aman-jato taonany no nisian'izay fanentanana izay, fa mbola be lavitra noho ny matin'ny coronavirus tompoko ny matin'ny tazomoka eto Madagasikara io resahako io, kanefa tsy dia misy mivaky loha loatra amina fepetra hoe andao handray fepetra faran'izay henjana. A momba an'ity tazomoka ty fa ny coronavirus henjana io ary nankaiza moa zany zay le sida tadidinareo ny fepetra ndraisina tamin'ny sida ary nankaiza moa zany zay le choléra tadidinareo ny tadidinareo ny tamin'ny choléra tadidinareo nareo hoe mety mbola zaza eny mety mbola tsy ranoka akory azy nareo tamin'izany fa nisy an'izany doxycycline zany ry havana io de terena ianao tsy maintsy mihinana an'io ao Maevatanàna. Tsy maintsy mihinana an'io ianao Ambatolampy raha vao mivoaka ny tanàna. Tsy maintsy mihinana an'io ianao eny amin'izay mandeha lalam-pirenena iny. Ah, no ialana amin'ilay izy satria hoe misy an'izany choléra zany a. Colle ao amin'ny rano ao, vita. Choléra vita. Tsaroako tsara mihitsy rehefa mandeha amin'ny faritra Atsinanana iny aho dia mandeha la machine dia mijanona eo Moramanga dia eo aho mivoaka daholo ny mpandeha rehetra ny la machine mitsofoka ao anatin'ny gara ao mihinana ilay fanafody ary misy mpitandro ny filaminana manara-maso hoe Mitazona mihinana kalaky. sa tsy mihinana. Ka eo moa zany, ino moa zany idiran'ilay kalaky amin'ilay mihinana sy tsy mihinana tamin'izany fotoana izany? Ataonao iny ka. Fa Hoe minany eo zany hoanty. eo moa zany ino ilana ilay basy iny Ava, fa ava ava. Dia any amin'izay ka leo ihany ianao farany satria miainga ianao mihinana, eto Moramanga ianao mihinana, tonga any any mijanona any nan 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 Mba ianao niseho mihinana. natanjaka ihany aho zay fa ie tsy niala 5 kilometatra an'Ambatolampy dia raharaha iny doxycycline iny no fa resaka resaka ary ny kapoaty zay fiadiana goavana indrindra satria iny manko kasibosina firaisana ara-nofo iny. Ny kapoaty dia tokony natao fanentanana be ohatran'izay koa tamin'ny ady atao amin'ny sida. Fa maninona iny tsy nampiasaina kalaky hoe eo apetao io avy hatrany mihitsy eh, tsy maintsy mametaka zao dia zao nareo mpandeha taxi borosy rehetra rehetra fa zany asio zany asio indrindra tsisy famaliana alefa tsisy an'izany zany no tokony atao am'izao. Le chef koa za mahay mandray anjara ty ny ahy ty. Zany no tokony atao am'izao raha ohatra ka tena hitady fepetra faran'izay henjana tsika tsy Mahina koa na mba hampitampitahan'ity asiana virus ity. gel isaky ny 1 kilometatra e, ny lalana rehetra. Sao tsy Amin'ny arabe ny asiana. Malama Fotsiny be. aloha zany zao no no eritreritry ny olona ato. Za zany a. Leo anaty bus moa zao tokony hiverina Olona classe indray. de firem zany e. Ah, tsy fantatro aloha fa Za ampiandro. mampiano azy Za dia aloha mandray anjara ampiandro kosa voalohany izy e. arenesako an'ilay vaovao ty a. Voalohany, tsy hanome hevitra aho. Faharoa, himenomenona aho. Fahatelo, ataoko izay tandrify ahy. Izay ny azo ny toetrako izany izao ny androany aloha. Satria nahoana? Misy ambara betsaka raha izaho ka. Ny hevitra moa misy hevitra mety ho tsara ny aty amiko, tsy omeko. Fa ny akaikikaiky ahy omeko. Ohatrohatr'izany le le toetr'olona Gottlieb amin'ity androany ity, miala tsiny a. Satria tena valalan'ny samboriboka be ny lohako izany izao aloha, eo am-pahenoana an'izany rehetra izany. Ny antony, ny ambara betsaka fa ny tokony tsy mahaleo ny vita e. Ny anay zao le androany hariva zao le hetsika zay ho atao io de efa hatramin'ny latsinainy no natao hoe 150 ihany ny isan'ny olona azo ampidirina ao a. Ka ny seza rehetra rehetra dia mielanelana tsirairay avy. Ary le any andafy le fandaharana amin'ny télé ireny efa misy fitaratra daholo manelanelana an'le mpanentana. Fa ny eto amintsika ve mba misy zao? Raha mbola tsisy an'izay re? Mbola tsy nisy aloha. Antsika zao fa misy fa zany hoe mbola invisible izy zao. Tsika zao fa manana fa zany hoe mbola tsara pirina antsika. Teo ihany koa moa Eo manko zany hoe ohatran'ny hoe miteny an'izay le fivoriana zay zao misy fivoriana koa zao amin'ny alahady zao. Akoho. Zay message voavoraiko teo fa vakiko vetivety fa sady eny an-dalana koa dia tsy voraiko tsara ilay izy a. Ny fiza loatra izay ho avy ny fifidianana ny birao vaovao teo amin'ny Orient Ivato manomboka amin'ny ora sasany ora ka ho an'ireo rehetra izay te hilatsaka. Tsy misy atahorana, sianaka angamba voan'ireny e. Hitako. Tsisy atahorana. Toa sianaka teny ratsy fotsiny io dia efa samy miala daholo. Tsy misy Tratry ny atahorana. nota, ty tako goana aloha dia efa miala mantsy le anona zany. Dia ho antsika rehetra zany ny dépôt de candidature zany amin'ny amin'ny lahady zao. 21 volana marsa ihany amin'ny 11 ora ho an'izay te hilatsaka filoha ho Alahady an'ny le birao vaovao. fivoriana de alahady le fifidianana de alahady ny dépôt de candidature eo ihany. Eo ihany zany daholo ihany zany. De avy eo ny hariva kosa Samy Madame Naina. Ah, de avy eo zany ny hariva kosa zany misy fetifety atao voapli moa izy le fiteny an-tanàna Ho an'izay lany manao Ho an'izay lany arrosage. de manao arrosage kely zany de mba miarakaraka koa zany fa mba sady hoe fampiarabaratra ny taona mino aho fa malalaka ny toerana ary de zay no antony. Ah. Zany de miala tsiny avy hatrany fa mety tsy ho afaka amin'ny alahady. Tsy afaka ahako. Mba zay zany mba ao anatin'ilay kivorivory daholo zany zay le hoe eo koa moa zany le sianaka mivorivory koa zany tsy matahotra corona fa corona ndray matahotra anjareo hoe vao mitsofoka avy any le corona hoe ry sianaka ireto ry sianaka ireto. Ka zay moa zany Velona dia faty Manahoana daholo ny amin'izay. salavailaka ity zany? Ah? Oviana moa Salavailaka indray mbola amin'ny heriny. Amin'ny zoma heriny. Ka hanaovana antso avo ho an'ny satria amin'ny alahady izao ihany koa ny Vatovavy Fitovinany miaraka amin'ny Atsimo Atsinanana koa mazava ho azy zany. Eny Ivato eny koa no anaovana an'ilay izy. Ha? Eh, eh. Ay, iny mihitsy, iny mihitsy ilay izy. Vatovavy. Fito vilany fito vavy hono. Vatovavy Fitovinany. Ah, eny Ivato eny no anaovana ety Antananarivo a. no anaovana an'ilay fifampiarahabana tratry ny taona io amin'ny alahady ho avy izao. 199 ihany koa ny isan'ny olona ho avy eo. 199 ihany koa ny isan'ny olona ho avy ao amin'ny toerana io. Ilay toerana moa tsy tadidiko rahateo fa dia eny ny fotoana izany amin'io ka io koa tsy atahorana koa ny coronavirus amin'io satria tsisy atesaka voan'ny coronavirus izany. Tsy mahavoa atesaka io. Ary dia tonga ohatrany hanahirana be ty zavatra ty re olona tena marina Ah, hanahirana olona izy. Mitandrema hoa tsisy afa-tsy zay e. De ny any ny tena moa zany de efa ny gel gel an-javatra io de efa anaty paosy any. Ny cache-cache bosy io. Ny gant aloha zao no tena ohatrany adinodino ny gant tato ho ato. Azafady madame Misy Laila. efa misy tsy tia Orient mampiasa an'iny Ankadindratombo raha le izy a. mampiasa iny. Ankadindratombo. Tombo. Ankadindratombo fa tsy any Ivato kay le Orient. Orient Ankadindratombo le ale amin'ny lahady zany le fifidianana an'le fiza loatra zany ka antsika avy any tanàna rehetra rehetra io zany. Tsy mankany amin'ny Antesaka isika, tsy mety misika. Ino moa nagaga? Ino moa zany nagaga le hoe mampivory le namana sy anaka. Eh tonga avy agny Antesaka lahy mizaka amizay akory izy io ra. Ahoana tokoa le zany misy anaka miaraka amin'ny Antesaka? Ah, hafa Misy anaka be. manambady Antesaka zany ohatry ny ohatry ny zany. Sosososo betsaka. Aiza ho aiza ny Ankadindratombo eny ty? Aiza moa zany Orient, Ankadindratombo? ampita le tobin-tsolika io. Ay, ay, Ampita le ay. tobin-tsolika le Misy fofona abattoir be taloha. Ah. Fa afaka. Fa Ny afaka lalana le izy voaka ka. bypass iny zany. Voaka bypass iny zany de any zany le fotoana e. Kanefa eny amin'ny Orient daholo zany fa efa tsisy fofona abattoir. Orient moa mihira Tena le efa olakolakola. fety taloha zany fa la abattoir be. Mariazy nefa le izy. De ohatran'ny Iny mpanambady zany. ny laboratoire. Tarika foyer, Ah, tsy fantatry foyer Orient mihitsy. zany olona zany ka. Tarika foyer ty le aza. Fa efa- Eny. fa efa zao zany efa ça va zany Orient. Fa niresahan'ny lesany koa teo. Efa niresahan'ny lesany ihany koa zao mino aho fa efa niresahanareo zany moa zany le loza mpiara-kodia nahafatesana ankizy kely mpianatra. Ah, tsy resaka an'izany. Ela be tsy nahita ny dimy. Tery Ambatomirahavavy Miarahaba ô, miarahaba ô. tamin'ny mpitondra an'le zaza andeha hianatra vao maraina izay nampalahelo dia nampalahelo tokoa satria samy nahita io daholo ny rehetra rehetra. Eo eto ny zavatra ao an-tsaiko dia izao, tamin'ny faran'ny herinandro teo dia nisy mpikabary anankiray nanambara fa mifarana ny volana alohotsy dia miditra volana adalo. Sa volana inona ity volana ity? Volana adalo ity, Volana ah. adalo. Dia Volana hoy izy hoe adalo. ny volana amin'ity volana ity dia mitandrina isika, tokony mba samy mitandrina daholo satria dia anisan'ny hisy ny lozam-piarakodia. Mitandritandrina fa mety hisy ny lozam-piarakodia, mety hisy rà mandriaka ka aoka mba samy hitandritandrina fa volana anisan'ny tsara ity kanefa volana misy loza. Dia vao nitranga iny lozam-piarakodia iny dia hoy izy hoe ity le nitenenin'le rangahy ry. Hoe, Le rangahy zay mpanandro. Ah, andraso aloha fa ohatran'ny tsy rangahy raha ilay izy kay fa vehivavy le niteny. Azafady, manao inona nareo? Ka ny mpanandro anie mpahay andro e. Mpahay Mahay andro, mijery eny. andro e. Ah, dia, Ah. eh, satria rehefa jerena ny fiodikodin'ny volana io zany Mpanandro ohatran'izay. zalahy. Rehefa jerena ny fiodikodin'ny volana sy ny fipetrahan'ny manodidina ny masoandro sy mihoatra Io ve amin'ny tany zany zany, mety hoe hitanao ilay izy. manaraka an'le vitan'ny olona tsirairay avy sa hoe Miankina amin'ny olona mihitsy ilay izy ka. Satria mety tsy hitovy anie, satria mety hiseho avy any ny loza, tsy hitovy ny petany io amin'ny olona tsirairay avy, fa samy manana ny vintany koa ny olona tsirairay avy. Satria hoe miady amin'ilay volana misy io ve, ny volana moa amin'ny gasy a, de la lune no sady le mois, fa ny volana de volana ihany, fa ny vazaha no namadibadika azy zavatra hafa ity. Fa miankina ny volana izay misy sy ny vintan'ilay olona ilay izy. Misy ny mifampivady mety ho tsara, misy ny mifampivady mety ho ratsy, zany hoe le toetr'andro sy le toetranao. Ka ohatra hoe maninona moa ny sasany tsy voan'la tao anatin'le accident, ohatra zany, maninona ny sasany tsy naninona, maninona ny sasany naratra, maninona ny sasany maty mihitsy. Zay zay zany de noho le vintana daholo zay rehetra rehetra zay. Misy an'le any iny foana mantsy ny tadidiko isaky miseho zay zavatra zay. Tadidinareo lay le Boeing sa Airbus 300 zavatra ny compagnie aérienne frantsay iny izy andeha ho any Rio. Boeing. Boeing andeha ho any Rio avy any Paris andeha ho any Rio ho any Brésil, nidoboka tany anatin'ny ranomasimben'ny Atlantika tany izy. Ary de maty daholo ireo olona rehetra rehetra tao anatiny tao. Fa nisy couple anankiroa, couple anankiray avy any France hoe tokony andeha amin'ilay avion de hoe zay tsy andeha fa taraiky. Avy any Allemagne. Avy any Allemagne zareo. Taraiky izy tsy nandeha. Taran'ilay avion sa nisy antony ara-taratasy angamba. Nandeha nody izy, nandeha hody any an-tranony teny amin'ny Ny tôbila izy. Nandeha nody ho any an-tranony izy, teny amin'ny autoroute izy, accidenté izy, maty izy roa. Zany hoe efa nalahadahatry le Andriamanitra ao zany izy, ataontsika hoe tsy Andriamanitra e, nalahadahatry ny vintana sy ny anjara tao izy. De hoe maty nareo androany. De mbola nody izy tsy niaraka tamin'ilay Boeing, ka efa hoe maty ho anareo. Satria zay ny anjara, maty nareo. Matin'ny lozam-pifamoivoizana indray izy avy eo. Ay. De fa mila tandremana zany rehetra rehetra zany. Tamin'le izy iny a, tena même heure mihitsy. Indray midoboka izy accidenté. Tena mitovy mihitsy ny heure. Ndry. Zany hoe ianao zany rehefa voasoratra hoe tsy maintsy lasa ianao amin'ito ora ito de n'inon'inona lasa foana. Zay no mahatonga azy, za zao zao tsy maintsy lasa aho zao a, zao ora zao. Fa tsy tonga. Zany e? Zay no voasoratra e. Omaly dia nanana fikasana koa tsika ange hiresaka momba an'le hoe ty anaran'olona ty satria le izy me Ny anarana le apetraka rehefa miteraka. Vao teraka le olona, le zaza. Satria izy io zao sady mamaritra ny, araka ny teny frantsisy hoe mamaritra ny mety ho toetrany ilay anarana no ihany koa hoentiny mandra-pahalehibe azy ka hanahirana azy raha ohatra ka anarana hafahafa no apetraka ao. Mihalehibe mantsy io zaza io. Raha ohatra ve hoe raha vao tsy nefo nataonao anarany mbola kely izy dia rehefa manomboka mihalehibe amin'izay izy dia ahoana? Araka ny tenin'ilay psychologue namana omaly hoe manomboka eo amin'ny 8 taona hozy izy dia efa manomboka mitambesatra aminazy io. Le anarany io. Satria raha vao manomboka miditra any am-pianarana izy dia manomboka mitambesatra aminazy io, misy manajoajo izy sy ny rehetra rehetra, mety tsy ho zakany ao anatin'ny lohany le izy. Zay Eny e, zany ka le izy moa zany ny ankabeazan'ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao raha ohatra ka tonga ny fotoana hiterahan'ilay ramatoa dia efa maminavina an'izay mety ho anaran'ilay zaza ilay izy. Ary ao anatin'ilay carnière tamin'izay mbola kely dia mahita mihitsy ny hoe raha lahy dia ihany ny anaran'ny zaza, raha vavy dia ity ny anaran'ny zaza. Fa misy tsy nanana an'izany carnet izany. Tsy Misy koa le, misy ohatry koa le izy iny ianao raha e. Amin'izao ankehitriny zany efa misy hoe monitoring, scanner, inona moa échographie. De efa hoe tianareo fantatra ny sexe-ny? Lahy io na vavy io. Fa misy na hatramin'izao raha miteny hoe aa aleo aho ho surprise. Tsy Teny lesy azo nanao azo tenenina. fisafoana teny amin'le dokotera manaraka l'équipe de hozy le dokotera vehivavy hoe tena anankiroa ty, andana manao échographie fa tena roa ty. De niala avy eo zay nandeha nijery échographie, zany hoe adiny roa teo eo taorianan'izay fotoana izay no nanao ny échographie. De tonga ny échographie natao de hoy le tao amin'ny échographie hoe ray le izy fa ngôza be. Nandritry ny adiny roa zany zay niaina tao anatina fanantenana hoe ka mba hafahafa le izy fa fotoana mahafinaritra ihany aloha le izy, mitsingevangevana ianao mandra-pahatonga any, tonga tany mijerena le izy a, ray fa ngeza, iny le ry ngeza izy a, ngeda be le ry, le zandriny zay, le zandriny, lava izy moa zany. Ka izy io manko raha ny tamin'ny fotoana taloha dia tsy misy an'izay le hoe échographie na hoe jerena amin'inona fa de hoe io ohatrohatr'izao ny paozipaozin'le kibo de misy mametraka hoe mety ho vavy io, mety ho lahy io. Tonga de mahay a. Hein? Le somary boribory matsokitsoko izy de vavy. Aiza koa misy sady boribory Raha matsokitsoko. Kibo aloha hoe matsokitsoko na kely zay basikety le na rugby de misy izay kosa aloha e. Raha matsokitsoko Fantatra de aloha zany vavy. satria ny ditra zany hita mialoha ihany. Basket izy a. Iny Anjanahary rehetra iny zany lavalava kibo daholo. Ohatran'ny somary rugby mandroso a. Vavy. Any e? De la somary botabota. Contraire nefa ny lavalava tokony hoe lahy izy zany de ny boribory tokony hoe vavy. De misy ny ray aman-dreny Dia tonga apetraka Efa amin'izay ela ny tsy nety zaza zany lesy a. Za zao vao afakomaly no nety zaza. Zany De le De gaga izy anarana da. Fa tare fa le corona zao zay mbola tsy henon'laisany teo. Tsy maheno eo am'le votsikivotsiky. Aiza? Ah, zany nga- zany hoe zany nga tsy miteny hoe minoa an'izany ialahy. Tsy maheno. Mampatahotra olona letsika. Marina zany. Tsy maheno, gaga be lahy, Tsy gaga mahazo- be lahy eo. tsy mahazo Toa misy fampijery tosika mihitsy hoy io. ialahy. Nefa toa tsy. Tsy maheno tsiron-kanina zany. Zay e. Tandrina tsara am'izay ka. Tsy mahazo mifampijery mihitsy ny maso zao fa mamindra corona. Misy voambolana tsy tokony tononina koa ary am'izao. Ohatra hoe kovernaka. Couverture. Tsy azo atao e. Danza be a. Fa iny indray tsy mampifindra corona. Fa? Ah, makamo fotsiny. Ah, de ity anaran-jaza ity a. Mba safidio tsara re. Mianatra ve hono mpianatra sa tsy mianatra amin'io resaka Covid io? Za tsy mahalala. Mpianatra koa izy miteny hoe tsy mbola misy aloha filazana an'izany. Ka satria amin'ilay izy le hoe efa Raha misy kilasy 200 ny ao anatiny afa-tsy eny Ankatso, ny Ankatso efa migrevy. Tsisy filazana momba an'izany Fa aloha le e. izy raha misy cas indray ao amin'le sekoly dia amin'iny no mandray Misy cas ao amin'ny fepetra hafa sekoly zareo. fa le salle de classe ihany no hidiny zareo. Fa zareo tsy manidy Izany hoe manidy tsy mifehy fanafody sy ny sekoly sisa. iray manontolo fa ilay anankiray iny dia ataony quarantaine le mpianatra rehetra ao dia anaovany test daholo. Raha Fa le 30 le quarantaine mpianatra zany dia atao ange deux quarantaine jours dia e. ampiana 10 zany. 2 jours fotsiny zany quarantaine zany. Rehefa mivaly le Trentaine le mpianatra ohatra ka misy voa dia ampiana 10 zany. Ampiana 10 dia lasa quarantaine ry zareo. Satria misy hoe d'élèves. Ary raha 80 moa ity le andro zany dia quatre-vingtaine. E, ka verenantsika kely eo io. Zay aloha mijery Ny tambanivohitra no tena voa mafy amin'izy io a. Satria ry zareo zany a tsy afaka mijery, tsy Toekarena manao aloha dia mihinana échographie. taine mihitsy. Ah, fa ny eto ange Honorana misy écho ary za mahafantatra be dia Eny, be be dia be mihitsy koa hoe ny olona tsy manao échographie tsy eto e. manao Ny écho ambanivohitra tsy izy ka. manao Ay. Manao écho fa tsy avelan'ny tenenin'le olona le manao an'le écho le hoe inona le sexe an'le Hoe salama zaza. tsara fotsiny dia Indraindray ampy. hoe fahasalamana ny ilaina fa hoe aza mitodika. Any hozy le ramatoa hoe aza mitodika sao dia hitanareo ty lavalava kely ty. Ei, za Tonga fantatra hoe kosa vavy ty hozy izy. Aza Misy miasa hôpitaly jerena. zao nanana écho dia tsisy olona mihitsy makao. Dia nafindran'ny hôpitaly hafa satria hoe ny écho efa tamanatra. Tsy milay fa tsy raharaha. Ah, ah, mety ka. Ay. Efa tamana mihitsy zavatra Lontelosy be zany zay dia moko zany fa tsy raharahako. Tsy Ahoana maheno zany zany. bary hafa tokony 5000 no mijery any barika 5. Zany mahaliana ihany. Amin'ny fahatelopolo ny volana Dia tsy mars. misy zany sa ahoana? Tsisy zany, Sa tsy efa sa hoe efa efa tenenina nahazo autorisation manahirana manko nge hoa ny en espèce ndradanoara sy ny jurisprudence ao anatin'ity zavatra ity. Iloko tsony aho fa- Amin'ny maha olon-tsotra le miteny zany zay no mahatonga anah hoe hitsaitsaika dia hangina dia zay tandrify ihany no ataoko. Ny antony miery ny tian'ny Ntaolo. Ekena fa misy ny fepetra na ara-pahasalamana io, na ara-toekarena io, na ara-politika io, na ara-menomenona io. Taona elanelan'izay fotoana rehetra izay, nanahoana ny zavatra natao rehetra hiomanana raha toa ka misy ny fiverenana. Be dia be ny resaka hoe ah, deuxième vague sy ny sisa ohatran'izany. Tapoka be manko nge zao ty e! Kosa aloha, tsapanareo kosa ve hoe any Ny tamin'ny herintaona no tsy le tampoka aretina be. teneniko. Fa ny Tsy situation. ny aretina teneniko. Fa fa ny fitrangany hoe io amin'izay ary amin'ny fetin'ny lava tsy raikitra e. Zay zany. Tapoka kosa ny fianjerany avy any. Io indray le 200 latsaka le spectacle ihany aloha vao voalohany kosa aloha e. Zay no tena misokadina kokoa indrindra aloha e. Hein? Ny Tompo sy Andriamanitra anie afaka tonga any an-dakozia na any ary za mivavaka e. Ary efa niaina mafy an'izany ny finoana rehetra. Hoe mafy ny confinement tao anatin'ny fivorimboriana amin'ny resaka fiangonana, fivavahana sy ny sisa. Any e? Mbola misy marimaritra azo natao iny. Rakitra mbola azo alefa amin'ny vola. Fa zay zao alefaso, za zao Reo na ny tena tsy nahazahoana vola mihitsy raha vao internet. Em volan'iza? Rehefa ohatrany hoe mamireny ohatrany hoe. Efa nandramana ilay izy fa tsy nety tena Tsy nety tody hoe nahazo e. Sasany lasa any amin'ny vadin'ny pasitera, sasany lasa any amin'ny pasitera, sasany any amin'ny mopera, sasany. Ka i Johanna sy Londolosy tokony miverina aloha satria izay zany aloha no mety. Vao miverina eo anie zareo dia mitombo be indray ty e. Marina e. Sarotra Be indray aloha ty dia raha avy eo anie dondondolosinareo indray nampianaka Any an'ity barika aretina 5 ity. zany dia Londolosy sy iza re? Sy Johanna zany sisa no afaka makaniko. Ireny efa mahalala. Sarotra be aloha le iainana an'le zava-misy amin'izao fotoana izao satria le izy na io eo i coronavirus ry covid eo ry fety efa sasany. Zay tafiditra amin'izany I i Goty koa ne tafiditra amin'izany. Ay tsy Goty ka. Zara ny teny voalohany teo. Ay azafady. Ah, za manager mpandray ny volana iny. Ie, manager. Reny tsy ampy taona reny, tsy mampy taona indray vola zany. Fa de ka le izy koa aina tsy haiko. Ok, De le resaka anarana teo zany le tsiny tsiny manao filazana izy teo. Le anarana, le tsiny mola io, le anarana io a, ny anarana ataonao am'le ankizy a, tokony eritreretina ihany satria ho entiny mandra-pahalehibeana io e. De mety misy fiantraikany any. Any ka be dia be ny ankizy Manahirana amin'izao le fotoana izao a. manovan-dalana. Eh, sarotra be. Tsy tia ny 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 fanampin'anarana. Ny anay moa mamy tiana Ohatran'ny hoe tantely dia ry- tsy nampiasaina mihitsy. Ohatran'ny hoe Zany ry- e, tsy voasoratra anaty karapanondro akory ny ahy. Aiza? Ay. Any amin'ny neninay sy dadanay ilay anarana. Ny anarako Randriamasinoro Herinaivo Mamy Tiana Tantely. Inona koa ara ny hevitr'i ry Charles amin'izany? Ka zay no nasoratana hitan'lah le soratana aloha izy amin'ny bokim-pianakaviana boky ohatran'ny Le carnet oa. Razanamanana Josephine indray renin'ny dadanay e. De Randriamasinoro Etienne le anarany e. Fa tsy tonga tany an-commune mihitsy. Io Charles Charles io ko inona moa? Miaraka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Mianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril! Lasan-drazao ny amboara! Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Eh! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Bet Planet! Ever, ever, ever ready. Tapaka indray ny jiro. Apreto aloha ilay lampe de poche. Zay! Ary toa zara raha mirehitra ilay izy. Tsy maninona izany fa aleo aloha alefako ny radio fa mangina loatra. Oadray! Nefa vao tamin'ny maraina daholo no nividianako pile vaovao ireo. Amin'ny manaraka, ny pile Eveready ihany vidiana fa sady maharitra no matanjaka. Ao ny 3 ampères ilay kely indrindra, ny 2 ampères ilay be kokoa ary ny LR20 ny ngeza indrindra. Eveready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Oh Encore Panne de courant Arrêt de production Arrêt de chantier Et même plus Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italiens avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafo dia miaraka aminao. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Dia mirary fahasalamana tanteraka. Ie, afaka miantso isika. N'aiza n'aiza misy azy. Ahoana mama? Ah. Manome fisaorana etoana. Ah, ah, Ho an'ireo izay naka an'i Chelsea. Toy izao ny mpahefa-dalana amin'ny Ligue des Champions, PSG, Chelsea, Bayern, Dortmund, Porto, Manchester City ary Liverpool, Real de Madrid. Ny lalao dia mandroso sy miverina ary ny fisarihana dia efa vita tato an-dohako. Ilay Antemorolahy izay no nandefa an'io tato tamin'ny SMS. Mafy izany kary izany letsy le. Salama daholo e. Salama. Salama tompoko. Tsara e! Aa, miala tsiny fa niezaka ho tafiditra voalohany mihitsy androany fa niezaka niditra omaly fa tsy tafiditra. Aa. Tena mbola fefiky ny alahelo amin'ilay ankizy kely maty tamin'ilay lozam-pifamoivoizana omaly. Raha maheno moa ny fianakaviana izany dia tena mankahery, mampitraka. Tsy mifankahalala isika, mety mifanalavitra koa amin'ny toerana. Fa dia izay moa ny anjara sy ny lahatra moa fa dia tena mankahery be tokoa fa tena raha mipetraka eo amin'ny plasin'ny ray aman-dreny dia tena hoe zaza tena mbola nokarakaraina maraina, natao veloma, ratoandro mihaonana, rariva. Mafy dia mafy ilay izy fa dia izay moa ilay zavatra fa mifankahery dia mifampivavaka indrindra indrindra fa ny vavaka no tena mitondra ny fiononana. Dia faharoa ry zalahy, tena misaotra betsaka anareo manao an'ilay fanentanana amin'ity aretina ity fa tokony ho tsapan'ny Malagasy izany raha atao amin'ny teny tsotra sady fohy an, hoe tena efa ireny anie, tsy hoe tantaraina amintsika ilay confinement e, fa efa ireny efa niainantsika tamin'ny herintaona ireny e, sasatra daholo mihitsy tsika, maty mihitsy tsika izany satria ny ankamaroantsika dia mila miasa, mila mivoaka ny trano mitady vola hohanina androany. Ka tokony izay izany no mitondra antsika manao an'ilay fiarovana araka izay fomba tratra rehetra fa tsy dia hoe ilay tahotra sy ilay fanaporetana fotsiny e. Izay ihany no mba tiana ho tenenina fa dia mankahery ny fianakaviana izany. Ilay izy koa tsinona any amintsika ohatra hoe ianao, za, izahay efa tonga saina tsara, mahalala. Fa sarotra ny hanome tsiny ny ondry iray tarika ao anatin'ilay izy. Any amiko, any amiko an, no tena kitro ny faharan'ny olana. Somary misy fifanomezan-tsiny tsy ampy andraikitra indraindray amiko. Za zao raha ohatra ka za de haiko ny fahalemeko hoe indraindray ahako tsy lasa lavitra loatra ahako mi-com fa hoe zay akaiky ahy aloha sy ny sisa. Za nefa dia anisan'ny efa nitsabo tamin'ny resaka PSG. Ohatra hoe tamin'ny ohatra hoe tamin'ny resaka corona efa misy anona kely ity efa misy Chelsea efa misy Chelsea kely ny lohako. Tena efa marary. Alzheimer. Azafady. Marary ny baolina ity lohan'ilay bandy ity a. Efa misy za ity a avy namehy vovon-tsavony an'ilay mpanasa lamba dia nataoko tany amin'ny fitoerana macaroni ilay izy. Alzheimer zany. Dia nefa ny macaroni tsisy akory ao. Manahoana ô? Avela rero ange ny sac e. Salama daholo ô. Eny tompoko. Raha afaka miteny mafy kely ianao. Eny tompoko. Ny ahy zany ilay resaka coronavirus, coronavirus teo ihany. Ianao ihany no mba niteny an'izay hatramin'izay. Marina. Aleo meme kely e. Ie, na dia coronavirus ara ny resaka. Mampalahelo ahy ity lasa Denis. Indray ianao ry madama alefa alefa alefa. Ho anay moa izany, izay izany tsy afa-miala fa dia tsy maintsy taxi be ny andehanana maray sy hariva mandeha miasa. Dia nefa izany tena ao anatin'ilay valan'aretina isika izao, miakatra be ny tahan'ny ny cas positif sy ny tariny. Dia ny anahy izany mba tiako tsindriana kely amin'ilay eny ambony taxi be hoe matoa tsy misy olona ny cas potin dia tokony hoe ahafahan'ny receveur mivezivezy maka frais sy mamerina famerim-bolan'ny olona satria ilay isika mifampipasipasy frais sy famerim-bola iny dia efa anisan'ny anankiray mampifindra ny aretina ao anatin'ny taxi-be ao ka mba entanina izany hoe tokony tsy asiana mihitsy ilay strapontin satria mbola misy olona foana mipetraka eny ampovoany eny Dia avy eo ilay frais na ilay famerim-bola atao pasipasy, azafady iny pasipasy io kely azafady. Dia nefa tena hoe iny izany anisan'ny anankiray mampipasipasy an'ilay aretina. Tena mampalahelo. Tsy diso mihitsy ny teneninao madama. Misaotra e. Ny vola no anisan'ny mampita haingana dia haingana ny coronavirus na ny covid 19. Ny vola izay miampitapita haingana Indrindra moa ho anao izay mpividividy zavatra matetika fa haingana be ny fiampitan'iny vola iny an. Ny mihevina tampoka, ny mikohaka tampoka. Misy moa mihevina sy. Izy an. Dia lasa ao anatin'ilay cache bouche ilay lelo rehetra rehetra. Miarahaba tompoko. Miarahaba fandaharana rivotra. Za angamba vao samba vao mba niantso tamin'ity alina ity. Ay, arahabaina izany. Ah. Dia ny resahako izany momba an'ilay fepetra ara-pahasalamana coronavirus. Ah, naheno ny resako Goty aho, nahafinaritra ahy mihitsy ilay hevitr'i Goty. Hoe ny artista, ireo sehatra famoriam-bahoaka izany no lasibatra voalohany. Dia Ataontsika hoe voa raha vao tsy atao lasibatra. Misy izany ny teny midina, teny midina hozy izy, Goty nahafinaritra ahy mihitsy fa teny midina foana no misy. Tsy mba misy izany ilay fakana ny hevitr'ilay vahoaka hoe ahoana na ahoana. Tokony hisy fitsapan-kevi-bahoaka e. Zay mihitsy. Asiana fitsapan-kevi-bahoaka kely. Ee, na hoe référendum io. Dia Zay le kely volo ty. Ah. Nenaha zany a, ampahatsorana foana ny iresahako an'le izy e. Raha toa ka tsy avelan'ny club any Europe ho tonga ny ekipam-pirenena, ny mpikambana amin'ny ekipam-pirenena maro samihafa eto Afrika, amiko, amiko, dia jerena ny baolina mirevy fotsiny aho fa raha sanatria ka tsy tafakatra CAN, zay zany no antony kosa aloha. Tsisy afaka hoe mazimazia sy ohatran'izany satria efa mitsetsetra izao aloha. Oui, allô? Manao ahoana izy e? Miarahaba tompoko. Eh, salama tompoko EDJ. Eh, eh. Ah, ah, EDJ, miarahaba anareo EDJ Antananarivo agny izay Tamatave aty a. Eh, mampalahelo anareo akagny e. Fa ahoana? Latsaka foana orana. Ah, ah, miarahaba Tsy ho avy any za amin'ny faran'ny volana fa tsy mety. Ah, mba manome vaovao mikasika an'le corona zay aty a. Eh. Amen. Le problème zay ny tena marina. Amen. Le zareo amin'ny fitondram-panjakana eto Tamatave mihitsy ny hitako tena problème satria le olo mandeha miboaka mandeha bazary tsisy manano kasibosy. De après amizay zany misy an'le après zany misy an'le hoe nihanaka be zany le le zavatra taty Tamatave. Iny amizay zay vao namoaka décret tsy haiko na décret na ino na lalàna. Fa olo mandeha bazary tegna tsisy manao kasibosy mihitsy e. De iza zay no amiagna antsika amizay satria le olo leo le olo amle kasibosy le andro koa mafana. Tegna problème zany le le fanjakana zany hitako hoe amin'ny fotoagna androny zareo tokony hanetsiketsika le vahoaka amin'igny le vahoaka mbela zareo mandehandeha ho azy agny. Am'izao le aretina zany efa miakatra be efa midangana be. Vao amizay sarisary manao sary hoe ah aboaka amizay lalàna karahan'izao hoe karahan'izao. Fa le vahoaka efa leo amle amle zavatra. Marina mihitsy izany. Iza moa ny anaranao? Ah, Monsieur Michel. Monsieur Michel, hein. Ty Tamatave, hein. Ya. Plombier. Hein. Fa zay fa misaotra betsaka. Miala, ah, Monsieur Gottlieb. Eny. Le tamle baolina moaly iny nahafinaritra le baolina fa amin'ny quart de finale indray mifankahita. Tokony namena N'Golo Kanté kosa le baolina. PSG Chelsea zao io jirany e. Za mahita PSG sy Chelsea zany io fa Maty antsika. io miankina amina Maty antsika e. Ia. N'Golo Kanté dia nankatao ankavanana dia Mahafinaritra. le bandy raha namena N'Golo Kanté iny tsy maty. Fa ao anatin'ny safidy moa zany hoa io olombelona daholo koa le izy. Ohatran'ny tsy namezan-dry leroa ny baolina amin'ny Ferland Mendy in'efatra nirarafany avy aty alavitra maty. Allô? Ay. Manao ahoana ianao? Oui. Ah, zay vao niantso eto amin'ny rivotra, olona miasa amina sehatry ny événementiel. Ianao? Dia momba an'le momba an'le lalàna vaovao hoe tsy ma- tsy le décret hoe tsy mahazo mamory daty zany. Dia le izy hoe elana amin'ny confinement le zavatra, kanefa izany zahay mpiasa amin'io sehatra io an, dia efa anaty confinement amin'le izy. Satria efa mihena ny fidiram-bola, dia efa mitovy amin'ny mbola anaty confinement foana ihany. Zay le kely vola ty. Efa tsy ampy vola mihitsy kosa ary Kely jereo vola. na amin'izany ko. Tena efa confiné ny téléphone izany amin'ilay izy. Zany moa Aza tora-po adinoina zany, fa ah. Tora-po tamin'ny zany. 23 mars izao ny faha herintaona nilazana fomba ofisialy fa confinement isika. Allô, Manomboka 23 mars isika izany ny Izaza io, izaza io, izaza io. Manao ny anao? Teto Madagasikara. Salama, salama daholo. Hitanareo? Ah, tsy Zay hitanay. avy aty Ampasamala. Ah, tsy hitanao anao raha fa hazavaiko ah. Terreur. Hitanareo ilay mpiasan'ny Jirama ety aminay rangahy tsy mahay miaina mihitsy fa misy tuyau izay izany ah, atsofoko zareo amin'ny sisin-dalana. Dia nenay izany vavahady izany amoron'arabe. Dia ilay tany asoron-dry zareo amin'ilay ampidirany tuyau rangahy ataony eo anoloan'ny vavahadinay. Tena ohatry ny tendrombohitra kely mihitsy ilay izy. Ndry. Fa raha tsy mba ataony amin'ny Sasakala sisiny ohatry ny hoe manaraka tamboho. Any sasakala fa andro atoandro. Fa ry zareo koa tsy tratra satria izay miasa maraina hariva vao mody an. Dia ilay izy tsy nenay irery an, fa nen'ny olona rehetra manaraka ny sisin'ny teinturerie ety aminay aty an, dia alohan'ny vavahady daholo ny anaovany an'ilay tany dia nefa misy tamboho malalaka sy arabe. Dia tsy fantatro hoe directive ve ilay izy sa dia tsy fahaiza-miaina tsotra izao tsy fanajana olona fa ilay izy mandreraka be. Izay izao mitaiza kely tsy maintsy hoe manakarama olona manala an'ilay tany an. Dia ny sasany izany nitezitra moa izany ilay mpiara-monina ity dia nanao fitainana tany amin'ny commune dia misy hoe. Hoe alain'ny commune hono le tany. Nefa hatramin'izao le izy eo mibahana, tomobilinao tsy afaka mivoaka miditra. Tena mandreraka be. Fa tsy haiko hoe tokony misy olona mpiasa amin'ny BTP ve miara-miasa amin'ny Jirama fa ny an'zareo izany foana rehefa manamboatra lalana, rehefa manamboatra tuyau mantsy azafady dia le lalana avela eo. Roako eo ilay izy. Dia raha tsy mimenomenona ianao dia tsy dia mipika ny disjoncteur rehefa avy eo. Dia ho gaga ve raha ohatry ny hoe opa foana, hatezerana foana no azon'ilay jirama rehefa avy eo. Ho lazaiko anao ny antony avy eo e. Efa lamosina be ny jirama. Eny e, ok ary, mazotoa daholo nareo. Mankasitraka Misaotra tompoko. Inona ny disjoncteur na rano kay? Tsisy e. Tsisy kay. Ohatra raha maloto be dia mijanona. Tsisy, tsisy, tsisy. Vomera mandeha. Ny misy a, ny fiaraha-miasa ny Jirama sy ny commune dia le le commune mandeha Jirama mandavaka, commune mamerina goudron. Zay e. Zany ve? Ya zay ka. Miarahaba tompoko. Manao ny. Miarahaba tompoko. Faly fa sambany tafiditra tao amin'ny rivotra indray. Tsara izany, tsara izany. Miarahaba antsika rehetra. Yo. Ya, mahakasika ny coronavirus ihany moa izany manodidididina an'izay ilay resaka. Ie. Ny ety amin'ilay bus izany tena satria mantsy ny ankabeazan'ny olona izany izao mandeha bus daholo. Ie. Ilay bus nefa efa miverina dimidimy daholo ny amin'izao. Dia mora kokoa ny ifindran'ilay izy na dia hoe mora kokoa ary ny tao anaty bus na dia ilay efatrefatra ary fa izany hoe izao izany vao mainka miha pire kokoa. Dia ny gel moa efa tsy hisy intsony, ny manao masque efa tsy dia tena hoe eny e, anjaran'ny eo amin'ny fitondrana izany mijery an'azy e. Fa mba manaitra fotsiny izay e. Nareo nanaitra e. Ny inventaire na fitanisana ny fifindran'ny aretina amin'ny fomba samihafa dia lasa takon'ilay constat manao hoe vorivory. Hum? Mbola tsara ny eo amin'ny rivotra. Eh, mbola tsara, ino vaovao? Ya, ah, tsisy vaovao ka, tsisy vaovao. Ya. Hein. Le saika mba le momba le aretina coronavirus ity ranga mahagaga eto amintsika. Ao anaty Facebook Facebook zany ataoko hoe kilalao. Hein. Fa ny olona manompa olona ao anaty Facebook mampigadra. Manompa hoa, manompa misoratra, mampigadra. Fa ny mamindra aretina sy mamono ny mpiara-mpiray tanindrazana Tazomina kely asiana malala tapa zavatra kely amin'ny tapaka fotsiny dia mahazo mody. Le lalàna antsika aty mihitsy rangahy ty mampime a. Le ery anaty Facebook ery samborina gadraina mandeha any amin'ny zao commissariat sy brigade criminelle rehetra rehetra zao. Le mamono olona aman-jatony sy amin'arivony ery amin'ny sisiny ery. Tsy hoe mamono hoe direct moa zany fa ireny le atao hoe tentative de meurtre, ireny zany an tsy mihidy violon akory an, tsy mihidy violon akory fa tena mamafa sisin-dalana kely dia eh dia mahazo mody, mahampime rangahy ty e, ngamba tena système mihitsy hoe atao atao 10 tapitrisa izy isan-gasy dia aleo ho faty any zay faty zay ngamba no tena teknikan-dry zalahy raha ny fandinihako azy. Tena marina e! Ohatran'ny toa tena miroso amin'izany lalana izany tsika raha izao fahitako azy izao. Zay fa dia misaotra betsaka Rivotra e! Misaotra e! Mankasitraka tompoko. Eh. Tsy hita moa izy ity leretsy fa sarotra be ihany aloha ny hilaza hoe ianao ity le mpamindra sa ianao le matahotra hifindrany. Satria samy manana ny ao an-tsainy koa ny tsirairay. Fa le izy aloha dia zay le izy na ianao ahiana hamindra amin'ny olona na ianao ahiana hifindran'ny avy any amin'ny olona. Na ianao mangina. Na ianao mangina. Allô, salama aby. Manao ahoana ianao mama? Akory mama. Ya. Ah, ombako manana ilay voalazan'ilay ma- Zay mbola tsy vehivavy voalaza momba ny Ragoty zay. strapontin teo. Ie, ie. Tsy voateny goty zay ombako manana zay. Strapontin teo e. Fa ny fanasana tanana amin'ny savony ihany no zava-dehibe aloha. Dia ny fanaovana cache-bouche. Na dia atao hoe mahasempotra ary ilay izy dia atao any satria ialana amin'ilay aretina e. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e, manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra tompoko. Mankasitraka mama. Eh, Goty a, Eo moa zany soraty le hoe- le hoe ombako manana. Ahoana hozy izy ianao? Hitanao zany le hoe tsy azo atao le mamono olona mihoatry ny 200 manomboka izao zany. Ka eo indray zany fangatahana hoe averina nga londolozy a. Any. Eny ka tsy Rehefa very londolozy misokatra indray io. Tsy azo atao mihitsy. Satria manko Jerosalema tsy ny zavatra. Zany hoe fivavahana iny, mahavoa be le izy azonao. Azonao. Satria le izy a 200 aloha mijery de mivoaka de miditra indray ny 200 ao de averina indray rehefa ampijerina miditra indray. Manao nareo zay e. 28 marsa misy Samoela. Iadiana amin'ny coronavirus a, tokony atao manerana ny Madagasikara eran'ny fokontany sy ny tanàna rehetra any izany ny DDT, asiana fanafody isan-trano. Izay no Aiza ao no misy DDT? Ao anelanelana eny miandry eny ihany fa resaka corona io ihany mafy izany. Le teneniko teo izy aho hoe tampon'ilay constat izay somary ersatsa ny fiantso azy amin'ny teny frantsay, izany hoe anoloana ny zavatra manalasala ary anaovana teny hoe izay no izy. Mafy loatra ny fizingizinana fa ny fivorovoroana ny fifindran'ny corona. Azonareo ve le tiako am- Salama tompoko. Salama. Eh, dia akory. Eh, dia mangingina. Raha taronina dia Atao haingana fiteninao fa ohatran'ny mangata-bady dia azo. Eh, eh, nareo ao amin'ny rivotra hoe manasa olona dia mba sasanareo aby ny olona dia mba afaka ny corona io. Marina. Eh, eh, le ohatra nareo ka manao an'le raha tena le alefalefanareo isan'andro io, zay manasa olona. Manasa agnay. Eh, eh, dia mba sasao aby moa ny olona dia afaka ny corona. Marina. Eh, Maloto ny rano. Ndao ara moa dia veloma aby. Veloma. Tena marina tokoa fa izahay dia manasa olona amin'ny alalan'ny vava sy ny piti-drora ary mino izay fa madio ny olona raha maheno an'izao fandaharana izao aho. Ny ny tiako ambara amin'ny ireo izay mpifanerasera be a, dia io fanamafisana an'io kaiza mikohaka ratsy be, efa voa iny raha iny. Ny akanjon'lahy efa tranainy be, Tranainy, eh. Mafy ny nanjo an'iny lesy, za mbola manana iray anaty sachet tsy miasa. Ka nanahy roa dia zay ty Ay, le vaovao. raiko zany vao tahiry a. Ah, ny anankiray aprima fa ity entina mandeha. Dia ty koa zavatra anankiray resahako efa fantatry ny mpanakanto zany. Allô? Ah, alefaso ary. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo, zahay Tsara afa loatra e. miverina kely. Ny amin'ny hoe corona, ah, izy io zany hoe mi-respecte an'le un mètre. Dia inona moa no tsy hamoriana an'le olona zany satria le elanelana fa hoe tokony hajaina na ataoko hoe na olona iray alina zany rehefa manaja le elanelana ange. Le raha ohatra zany tokony registre zany le un mètre ka tsy hitako ze hanajana ny elanelana iray metatra raha ohatra hoe tsy hamory olona. Hein? Ka mahafinaritra ny tenin'i Goty teo hoe tsy any amin'le olona le fivoriana mihitsy no mety hana- Zay zay loatra le izy de manjary hitanao ohatrany hoe zay ny zigle, zigle ny fiantso an'iny. Dia eo hoe Za tsy miala miteny hoe zigle. miala fa zigle ny anaran'ireny zavatra ireny. Le zigle de le ziglera. Hein? Efa nahafantatra ziglera mifatana pétrole. Mpisisa le izy. Ohatran'le fanidina ny anaran'le tar- fanidina trano le clic. Allô? Tsy de misy mampiasa. Eh. Allô? Maheno mihitsy e. Maheno. Ah, ny ankoatran'ny teniko dia mampahery an'ny taxi be. Mampahery. Satria zavatra hita, maro mpankahala ny taxi be. Marina mihitsy Raha zany vao ka. misy zavatra kely dia resaka taxi be. Ka zalahy. Fa hono le Eh, taxi mba be man- kosa ve mendrika ny hotiavina aloha ny ankabeazany? Ny tena marina, maro nge ny tangorongorona an-dalana. Fa raha vao resaka hoe taxi be dia ohatran'ny hoe any foana le problème amin'le izy. Non, non, coopérative. Mampahery an'le zalahy taxi be fa tena mahereza ry zalahy. Zay ny ambateny. Dia mba miangavy mba le tompon'andraikitry le taxi be coopérative mba asiana mba miodina zany satria raha mba ianao ve dia hamonjy tery mihitsy foana ve mba misy sasany mba tsy mba hoe miodina an-dalana kely fa sarotra be fa tena avy any amin'ny tery mihitsy ry zalahy a. Dia sarotra be mihitsy mandray le tena an-dalana zany tsy voaray mihitsy. Zay zany mba fangatanay mpandeha. Sarotra be. Tsy azoko. Azoko. Tsy azoko angamba ka. Zao anie no tsy mpiteno anareo izay miresaka an'izany sy nareo taxi be e. Nareo koa ange le retsy tsy mampiseho toetra maha te ho tia kosa ny ankabeazany e. Le rangahy teo Tsy zao mampiseho toetra maha te miombon-kevitra hiaro. amin'ilay taxi be mihodina indray izy aloha. Alefa Mba aseho Jerosalema e. mihodina aloha. Le ramose ô, aleo aloha hiteny kely. Zay zao nandeha bus. Nandeha bus aho tamin'ny alahady dia manonona Anosy izy 67 zay eo Anosy ve ny farany ity dia mbola huit eo ozy izy. Satria miankina amin'ilay olona hoe raha mahita ho miankina amin'ilay olona betsaka fa hiodina eo izy. Anosy izy izany. Mba mipetraha kosa amin'ilay raha tsy hisy afa-tsy 500 izany any amin'ilay olona dia ahoana tsy maintsy mandeha tongotra Ny manahirana manko dia izao e. Enga mba tsy ho betsaka ny tena miteny kosa. Mi-encourager, raha mi-encourager an'ny taxibe dia miampy fepetra resahana ilay izy. Hoe mi-encourager anareo taxibe izay efa sady manaja ny terminus sy ny primus no sady tsy manao mpijery no tsy mila vaniny amin'ny famerim-bola. Mitady famerim-bola fa tsy Dia milaina. manome courage anareo ireny. Zay anie ilay izy anie. Fa raha ohatra atao ankapobeny fotsiny zao le taxi be maheno an'izao rivotra izao, hitanareo zany ahoana marina any antsika? Hein, misy miaro any antsika hoe, misy mila miantso any miaro antsika hoe, alefa! Lazalahy bezare Gérard! Marco! Aloha diovina ny tiako. Sao saika hiteny diovy aloha ka. Diovina aloha. Fotodika be aty amiko aty le izy anie. Zao, zao ry receveur, Razalahy Bezare Gérard. Ataovy aty aloha asiana kely eto, asiana kely eto. Ny zava-misy aloha zany an, raha misy ny fandaminana hoe ity fiara ity dia manana zo an'io ny hanao fihodinana an-dalana aloha mba hitsinjovana an'ireo mpandeha. Eh. Dia indray mihodina eo, dia indray miainga eo indray e. Fa Kosa fa tsy hoe misy tsisy rariny fifaninanana izay ilay izy. Tsisy voalazan'ny- rariny mihitsy ho azo amin'ny hoe fidinana tena tena. Izay ilay lazain'i Madame Larissa zay manko hafa mihitsy hoe hita eo. Ty Le izy zany hita dia eo zao ty hoe nge tsy ataovy betsaka. Zao zao manko ny zavatra mitranga. Ny antsika ny taxi a, te ho taxi be. Izany hoe ny taxi tsy mety andeha any amin'ny lalana hoe ah andao ry lalana, ah tena tsy afaka makany fa be embouteillage be any. Ah tsy lalako any ka. Ah izany hoe ny taxi taxi antsika te ho taxi be. Ny taxi be antsika te ho lasa taxi. Sokafy any daholo ny rehetra rehetra. Eo amin'izay izany hoe izay te hanao an'ilay vera sy ny inona dia asio fifaninanana ilay izy. Asio orinasa mitokana ihany koa manao karazana service spécial mihitsy, sokafy ny coopérative, aza bloquer-na hoe ry Dalina Pasika nanao ohatra irery ihany no mahazo manao eo fa asio hafa mihitsy e, asio orinasa anankiray na misy olona matanjaka anankiray manokatra coopérative, dia izay coopérative tiany sy izay lalana tiany no ataony. Izay te hanao manao, izay tsy te hanaraka tsy manaraka. Amin'izay a, rehefa tsara ny fifaninanana, tsara ny tolotra omena dia tsara koa ny kalitaon'ny zavatra omen'ny tsirairay izany ao anatin'ilay izy. Fa ilay zava-misy a, samy te te ho te ho tompony daholo, dia lasa minainaina fotsiny tsika fa sokafy e, sokafy Misy karazana atao hoe lobbying manko na izany hoe hery tsy hita manampy ny tsy mety indraindray. Ny ady hevitra lehibe eo amin'ny resaka taxi moto hoe bajaj e, taxi be, sarotra io a. Raha ny resaka pratika sy ny ho atao sy ny sisa, ny vita tsy mahaleo ny tokony koa indraindray, indraindray, indraindray dia manahirana izay ady hevitra izay satria nahoana hoy aho omaly ny resaka, ny lalana anisan'ny fototra iavian'ny olona. Fa Tsy ny ny pub, hatsarany, ny pub Fa ny no pub mahatonga no an'io. mahatonga antsika tsy maintsy mangina. Ty mba anaovy soft didou azafady. Merci a. Hay soft didou, ahoana izany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette soft didou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft didou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany anie no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafa-po ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, moto-pompe. Batimax, Ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Ny alahady 28 mars tolakandro manomboka amin'ny 2:35 Bemozika sy Samoela 25 taona manolotra ho antsika fampisehoana an-tsehatra Samoela ao amin'ny CCSK Antanimena. Hovazoantsika ao avokoa izay rehetra nankafizinao hatramin'izay ka hatramin'izao. Hisy ihany koa ny fivarotana t-shirt Samoela 25 taona, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Tongava manjifa ny tapakila ao amin'ny Hectare Ankaditapaka manomboka ny 22 martsa fa ho 2500 ariary monja. Ny andron'ny fampisehoana kosa dia ho 3000 ariary. Mpiara-miasa RDJ. Ah! Mazotoa homana ery miaraka amin'ny Bon Appétit. Safidio ireo vokatra Bon Appétit hanome tsiro hafa mihitsy ny sakafo ataonao. Sady manome tsiky ary fifaliana lalandava ho anao sy ny ankohonanao isan'andro isan'andro. Ireo vokatra Bon Appétit izay ahitanao ny menaka 100% vita avy amin'ny tournesol, farine, tomate concentrée, maïs doux, champignons, sauce soja, sauce huître amin'ny kalitao tena tsara nefa amin'ny vidiny mirary. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Bon Appétit, le plaisir de manger. Fifampitokisana ihany, fifampitokisana hatrany ny antsika e! Ataovy am-pitoniana tanteraka ireo fanamboarana ara-teknika ataonao rehetra miaraka amin'ireo fitaovana feno sy manaraka ny fenitra eoropeanina izay hitanao eny amin'ny Ingelec irery ihany. Appareillage électrique, boîte sy coffret, jiro sy hublot ary ireo karazana câble électrique rehetra. Ny 25 sy 26 marsa ho avy izao ary ny fotoanantsika eto Antananarivo eny amin'ireo mpanjara Ingelec voasafidy. Maro ny loka hozaraina koa tongava daholo e! À Madagascar, l'électricité se dit Ingelec. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Koba hen'akondro. Koba hena frezy. Koba hay, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Koba hay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ny alatsinainy 5 aprily manomboka amin'ny 10 ora maraina, Bemozika 20 taona manolotra ho antsika Alatsinain'ny Paska Mantasoa, fitsangatsanganana goavambe eo amin'ny Bemozika tokotany. Maraina, kilalao sy fanentanana iarahana amin'ny Momo. Avy eo, fampisehoana goavambe iarahana amin'ny Samoela. Tovo Jay, mandra-parivo ny andro. Hisy ny tsaky sy revy isan-karazany ho amidy eny an-toerana. Hisy ihany koa ny fivarotana CD audio, DVD, T-shirt ary karaoke. Aza adinoina ary ny fotoanantsika, ny alatsinain'ny Paska, Mantasoa, manomboka amin'ny 10 ora maraina. Vidim-pidirana, 1000 ariary. Paikadin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny Label Qualité 5S. Tanjon'ny Label 5S, manatsara sy manafaingana ny fandraisana ny marary, miantoka ny fahadiovana sy filaminan'ny hopitaly ary manolotra fitsaboana manandratra ny maha olona. Miavaka ary ny hopitaly manana ny Label 5S. Hopitaly tsara rindra, fitsaboana tsara kalitao. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra mihomehy. Rivotra mihomehy. Ao. Dia be dia be moa ny resaka samihafa, misy ny fampiseho masoandro, misy ny tsia. Kokoa aloha ny namana Lucia zany ko. Zay aloha ny azo atao amin'izao miteny milamina tsara izao. Hiresaka agenda moa misalasala, hiresaka fialamboly misalasala. Ny azo atao moa zany zao dia mety hoe hanao Johnny Hallyday eny amin'ny Ivato eny angambany aloha satria latsaky ny 200 no mety tafiditra ao an-trano. Zay raha mamy sa? Le Johnny Hallyday zany no ataontsika ko. Fa mandritra an'iny tonga dia asiako hira miforoniko ihany sao dia heverin'ny olona cover. Ny resaka baolina no resahana teo, mety ho tody any amin'ilay hoe fanirian'ny sasany hoe joueurs locaux daholo aloha tsy maninona ange izany e. Ilay izy ange ao anatin'ny zava-misy amin'ny ankapobeny izany an. I Anise miteny hoe ho avy ihany aho, tsy maintsy tonga ihany aho raha ohatra ka n'inon'inona. I Bolida efa hoe tsy ho afaka ho any izany. Misy an'i Rayan Raveloson tsy hay raha nanahoana ny fahasalamany izay. Raha resaka Barea zany amin'ny 24 marsa ho avy izao ny match any Ethiopie. Omaly dia nisy match any any Ethiopie sy Malawi angamba izy iny raha tsy diso aho. Azontsika, za hevitro ity hevitra mpijery baolina fa tsy za koa no manao azy. Azontsika hohanina tsara le Ethiopie. Io koa raha ohatra ka maro ny titulaire antsika nantenaina hoe mety tsy tonga noho ny antony aretina, noho ny antony organisation sy ny sisa, ataon'izay tonga eo ny baolina. Misy tsy mahazo ange ity le izy e. Hoe ahoana? Zany hoe efa be dia be aloha ny nanazava an'le izy tany amin'izay. Le hoe tsy tonga? Eh hoe tsy afaka ihany, tsy afaka. Ny fanazavana dia tsotra, omena anareo, omena anareo tsotra ny fanazavana. Eny tompoko. Misy ny karazan'olona be taim-bava rehefa manao ady hevitra amin'ny resaka Facebook sy miresaka eny an-dalana. Mangataka izahay raha manam-piniavana andao tsy eto amin'ny rivotra satria lazain'ny olona indray fa dia ato amin'ny rivotra no ananananana. Azonareo tsara ve ny fitrangan'ny zavatra zay nareo vao mandatsa sy miteny sy maneso? Zay no betsaka niresahantsika teo tamin'ny mbola tsy nisy micro. Dia avy eo, ah, efa niresahantsika anie ito resaka ito tamin'ny rehefa nitadidy an'lah. Le niteny hoe mipetraha eo amin'ny toerany aloha dia afaka miteny nareo. Zay Ny any tiako Na mitsangana eo amin'ny lazaina. sezany. Ah. Zay no tiako lazaina amin'le hoe le reo olona ireo dia mikarama ary manana ny fifanarahana nataony tamin'le club misy azy any. Dia raha ohatra ka mandà le tompon'le club manakarama azy any 2000 euros par mois, tsisy idiran'ny fitiavan-tanindrazana mihitsy, tsy afaka izy. Ohatr'iny. Eny e, mba ny ahy zany mbola ataoko le Vao mainka misy an'le lalàna nataon'ny FIFA hoe manana zo mandà ny club. Zay le lalàna. Sarotra ao anatin'ity resaka ity zany dia miara-miaina an'le izy isika rehetra. Ny fepetra Fa misy tsy dia mahazo. ny fepetra tandrify any amin'izay mety an'izay manao azy. Fa azavaina tsotra ary le izy ho an'ny olona. Hiaraka ny Barea dia hiatrika an'i Etiopia amin'ny lalao amin'ny 24 marsa. Nantsoina izay tiana ho antsoina aloha dia tamin'ny telefaonina, misy ny tonga dia efa manaiky efa hatramin'ny Tonga dia hoe voalohany. lasa izao, ah. Rehefa hiainga amin'izay ireo joueurs ireo any amin'ny club misy azy dia hoy ny club hoe aa tsy mahazo mandeha any ianao fa ny olana dia ity voalohany. Hankany Madagasikara ianao rehefa avy eo, hankany Etiopia ianao, rehefa miverina mankaty ianao dia tokony misy confinement 15, quarantaine. Tazonina 15 andro amin'ny toerana tsy mivoaka ianao aloha satria fepetra tsotra izay dia tsy afaka manao izany ianao amin'ilay match taina alika ny zila be le iray izay tokony hatafakatra antsika ho azo coupe de ligue de Ah, satria hoe barrage le izy. Ah, ah, ninin- Barrage eo eo no mahatafakatra zao dia tsy afaka manao Tsy an'io afaka izy. manao satria mbola Ah. misy Le izy nefany a, le Ahibika izy. raisonnement efa tsy nanao match firy match 15 izy tao anatin'izay. Dia hoy izy le club hoe dia mbola tsy hanao indray ianao nefa ny match tena farak'izay henjana ho antsika io. Maromaro ny Na ianao tratran'ny zavatra mandeha dia barakay tsy miverina aty amin'ity club ity intsony. Ah, tsisy an'izay loatra kosa aloha fa hoe vao mampalahelo fotsiny e. Mampalahelo fotsiny satria tsy afaka atao coupe Tsy maharaka indray. Marihana fa tsy ny Barea irery no tratran'izay olana izay. Tsy- tsy isika Fa ny irery, ah. ekipam-pirenena Madagasikara maro irery. dia ho sahirana Na anatin'ilay ny- izy. Na ny ekipa PSG ary dia maromaro ny tratran'izany hoe tsy mahazo miverina any amin'ny équipe nationale rehefa tsy maintsy mijanona aty nareo. Na ireo ekipa lehibe ireo ary dia efa mitazona ny joueur Na daholo ianao mandeha. mba tsy hivoaka Na amin'ny ianao faritra misy barakay. azy fa tsy mety amin-dry zareo ilay izy. Eo ihany moa zany azo ilay izy hoe eny ary e, voninahi-pirenena ho an-dry zareo any ilay izy fa azo adinoina koa fa fiveloma ihany koa ilay izy ho an-dry Iny zareo. no tena zava-dehibe. Ary nefany Ah. isika tsy afaka. Zao zao le Ny karama antaniko fa tsy mamaly. Tsy afaka hanao isika hoe Firy mille euros izy teo zany? ny fédération antsika afaka ny hanome an'ilay karaman-dreo isam-bolona sy sisa mba ahafahan-dreo velona sy ny sisa. Ka na Fantatra ihany afaka ary, zany rehetra izany. na afaka ary an, zay le hoe mipetraka amin'ny toeran'le olona sy ny sisa e. Misy manko vao nanomboka tany amin'ny olana momba ny resaka hoe faneva nantsoina indray, Bolida mety tsy ho afaka, i Abel Anissé. Voalohany indrindra aloha, reny aloha no voasafidy sady anisan'ny manana jeu tsara no efa hita ny asany. Misy indray koa ny hoe de ataovy amin'ny hainy eto am'zay. Hitanao laisany le laisany be taim-bava amin'ny resaka le ady hevitra momba Tsy zary baolina. zany, eh. De laisany hoa am'le ba fantatry le bandy le ato e. Le fomba famorona ny laisany le fehezanteny ifampiresahana mihitsy no ahatsapana hoe raha ilaisany no antenaina tsy mandroso ny baolina e. Constat-ko zay. Raha za ndray tenen'ny laisany ndray hoe be taim-bava raha gôty sy ny sisa de andao io a hihaona. Ka tsy eto amin'ny rivotra, tsy any an-tranon'ny laisany an, fa eny Mahamasina. Za maka ny goty. Eny Mahamasina. Ary tsy ao amin'ilay terrain vaovao. Fa rehefa ilay Azoko tena ny tianao lazaina. Zavazavatra ohatran'izany manko an, indraindray an, ohatra tamin'ny bolida zany zao, za bolida. De misy miteny tsy ara-ndrandrazana e, sy sisa, sy sisa. Ah, non, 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 non. Tanindrazako Ambatomamana fa tiako io Mampalahelo lesy ny anaran'le Fa bandy hoe, amin'le anarana teo. Ah, ok ah. Zay. Abazoro hono ny anaran'le. Fanamarihana iray indray. ABAT a, de jour. I- Misy fampisehoana nataonay tamin'ny alahady dia nisy kasikety adino teo ambonin'ny sehatra. Dia raha ohatra ka mba hitan'ireo le mpampirina ny entana na ireo le mangorona ny sonorisation na ny tompon'andraikitra manadio ny trano, ampitiavana be tompoko satria ozy indray ny olona very zavatra ambony loha indray raha gôty. Tsy mba kilaoty na pataloha na kiraro Sady tsy na kiraro atoronareo raha very. kasiketin'ny gôty iny. Fa malalaka be aminareo dia mba ataovy izay mba ahazoako azy. Io kasikety io manko an dia vehivavy portorikana tany New York ny cinquième avenue no nanome an'ilay izy ahy. Zany eh? Avy eny an-dohany, nakety amiko. Tonga Noho dia izany, nampitainy. valeur sentimentale ilay izy. Ndry. Fa kasikety Taiza moa le zamanana toerana be. nanaovana fampisehoana? Nino zany le Tao tenenina amin'ny iny Plaza le avokoa ve fampisehoana iny ka. avokoa ve tsy hainareo le natongavany tany Le izy koa misy an'izao manko hoe angoty ty dia aleo tehirizina saka amin'ny volamena. Zay mihitsy ny zavatra mety misy. Ah, fa le toerana raha voatonona tsy any amin'izay le olana akory ah. Lany perika borona tsika tao amin'ny Eny kiraro lahy tany Marovoay tsy nanaovany mihitsy. Nanaovany amin'izay kosa eny. Yellowstone, Yellowstone mihitsy ke. Maneho Sady ny- lamaody iny tamin'izany. Fafarana antsika le resaka anarana teo e. Zay hoa le anarana ato Aba Zoro ny anaran'le olona. De be dia be mantsy ny olona tsy tia ny anarany, ny prénom zany io fa tsy hoe anarany. Hoe misy be dia be izao ohatran'ny hoe Aba Zoro. Benjamin, Edouard, Tsy tiany zareo Lolo, ny anarana. i Henri, ireny zao be dia be ny olona tsy tia an'ireny anarany, ny anarany ireny. De fa de le izy nefa ny ohatranazy zao zany azo Ny ray Benjamin. aman-dreny no Tiako nisafidy foana ny misy hoe anarana. Fidèle de tsy tiany hono zany anarany zany. Samoela 28 mars. Tsy raikitra e. 1014. 28 mars ao amin'ny CCSK. Mbola tsy maintsy misy ny vaovao omena zany momba an'ireny. Zay indrindra manko. Ah. Satria na ny dokam-barotra ary najanona. Dikan'izany tsy hisy zany le fampisehoana. Aha. Fa le Fampisehoana Body sy fa i Body sy Njakatiana mbola manana fanantenana zahay a amin'io am'le le VIP Ndao io a, za tsisy, ny eh. Sky io efa tapitra ny anina amin'io Nino? fa mahazo mamorivory indray fa Za le- zao- za zao resintsika te ny hanao- Covid fa fa- efa Covid 19 ange efa efa voafehy e. Efa voafehy. Satria izao manko izao le le eritreritra fanampiny fa hevitra ka manidina ny moe. Ny anay izao misy an'le hoe lundi de Pâques izao, ankizy rano be izao fotsiny mampilalao ny ankizy ny maraina dia avy eo ny hariva sy ny sisa. Ny toerana 15 hectara no ilalaovana eo. Za, ny 15 hectara ange zaraina 200 isaky ny 1000 Ah, metatra izay no tiako carré. tenenina e. Hamboly hazo ireo? Ah, ah, ny tiako tenenina hoe izay tonga dia mifandimby miditra. Ah, kosa e, zarainy la 1000 hecta 1000 mètres carré fotsiny le izy. Tout est question d'organisation. De eo amin'ny 1000 mètres carré zany raha atao ray metatra mazaka olona firy. De moe, Mbola de mety moe, ihany de rangahy tary. zany e. Mety Ohatra. zany hoa. De isahy, de moela, de tovy, de tsay. Mety koa zany. Io manko hevi-dravina Io zany lesy tsy rehetra satria maninona fa izao a. mety zany e. Ngia kalamanjana e. Marary le izy aloha, aretina le izy aloha. Tsy te. Faharoa manarak'izay nefa, miala tsiny a, ao anatin'ny froideur ny statistique. Azonareo le tiako ambara. Ny froideur ny statistique dia disproportionné amin'ny mesure économique. Sarotra be izany teniko izany satria nahoana? Tsy hoe tsy miraharaha satria za efa voa, elah efa voa. Coronavirus no tenenina. Efa nandalo fitsaboana. Efa nandalo ny protocole izay Efa tianareo. nandalo fahatsapana, Tsy nihinana ranon-kazo. nandalo psychologue. Misy lafin-javatra tahaka an'izao zany ametrahana fanontaniana goavana be eo amin'ny lafiny fitsaboana, vaksiny sy ilay fanafody iray le manjary manao dokambarotra raha vao manonona. Aiza ho aiza tsika ary? Hum? Iza no haninona? Eo atsinanana. De iza no siklinina? De iza no hanirin'iza avy amin'ny ahoana? Iza ny handatsan'iza rehefa avy eo? Ohatrinona samy maimaim-poana? Sy ny sisa. Le izy hoa fiandry goty a, ny fanafody rehetra sy ny zavatra hohanina rehetra samy manana ny fiantraikany any amin'ny vatana tsirairay. De le izy raha nasitrana anah tsy tsy voatery hasitrana an'lah. Zay le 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 tokony handraisana an'le Mahasitrana zavatra anakahy, io. tsy mahasitrana anao. De zay tokony andraisana Mahazo zavatra hely ohatran'izay. ianao, vera raika azo Azo, mahazo Fa vera. tsara, mahazo vera raika. Efa mahazo antsasany ndraiky. Mahazo antsasany. Masitrana Fa anakahy. dia zava-misy Tsy aloha masika- zany tsy zao, masitrana nono. 30 ny volana marsa, lalao miverina ifanaovantsika Barea de Madagascar amin'ny Reto avy ny lalao noho ny antony hoe tsy afaka ny sasany zany. Goal Jean Claude. Défense i Clément Razafindrakoto. Clément ny any amin'ny ilany, de i Albert Demony atsy amin'ny ilany. Ah, de i Tigana. Ah, i Aiza iza ny de- Ambatondrazaka avy ato? Iza ty ny Ambatondrazaka droite? I Ny arena ve? Tigana. Olivier. Ah, Ny zany. I Tigana. Iza ny défense avy any Ambato ta droite ny Romial. Scorpion? Ah, Romial efa any amin'ny ligue. Ampovoany, Rado. Jean Tigana. Ah? Tigana. De Dezy. Dezy. Desmond. Tigana le droite ah. Ah, iza ny tena anaran'i Tigana ty? Tsy haiko. Ary aloha raha mbola hita zany Zaka Radona Mafalison a ankavia. Ah? Philemon ny ampovoany. Philemon. Philemon ny Le efa ampovoany. nanao ministra kosa manahirana le sy verina teo. Anga moa nanao ministra? Ie. Ah, marina izany ko. Ohatrany ko. Iny le misika tamin'ny Ah. sisiny koa. Tamin'izy ministra. Marina De izany ko. de ny ato amin'ny à droite a tsy maninona na ataontsika ny tale général ny Telma ohatra. Eh, batata lesy ny atao ampovoany. Hein? Ah. Batata ny Ny ataontsika à droite. Na ino entraîneur ka? Batata Ay! Ino entraîneur iny? Satria sady confinerie, Ah, mety Non, ity zany. non, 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 batata aho mitendry gitara de mihira amin'ny micro ery amin'ny sisiny. Zany. Heritiana Mahafinaritra anie attaquant. zany hevitrevitra antsika zany anie zany. Heritiana attaquant. Ny Heritiana goal rehetra. Fa za ty mieritreritra zany tokoa e. Ny goal na i Jean Claude na i iza moa? Ty raha mba eritreritra e. Raha tena Patrick, alain ay, Patrick tantely anie. leçon ary ny sélection ny artiste tena mahay alatsaka i contre an'i Ethiopie. Eritreritra ny ahy a. Resy be ve ty? Tsy resy be ka. Tsy resy be e. Mba Willy. fitsirily. Mba respect fa tsy Willy respect. mahay. Hein? Mario mahay. Dadi tapa-tongotra. Iza le Tsy afaka bandy kely manao e. amin'ny le amin'ny télé amin'ny kolo. Mitsoraka iny izy fa rehefa mianjera izy marary. Fa izy indraindray mahamilay. Dida. Ah, ina le fandaharana le mampimemiana amin'ny kolo. De iza koa? De ahoana torselin ampanaovina sa ahoana? Ah, ah. Torselin aza manao hoe laza manaiky an'izany lah. Hein? Tsy manao torselin ka. Eo Nora ny coach. Tandremo a. Fa raha kiki tonga de misisika na 13 ary ny ambony saina. Ankamaio izy, mino maio. Resy ihany tsika ka. Resy Lasa anie, zany. resy, resy. Tsy live. Resy betsaka Tsy ka, live. resy betsaka Ry vahoaka, ka. ry vahoaka. Aleo Ô, ry zany vahoaka, nanao ô, ry sélection. vahoaka. Lasa Za manao zany sélection ny artiste fa tsy resy zany resy fa resy tsy resy be da be. Tsy resy be De tonga de vita, tonga de remontada any amin'ny barikadimy. Ah, milay Resy. zany ko. Misy anankiroa milay be eo. Za Fa lesy ihany te ange tsy mety hamorona- manao goal intsony. Za nge zany te Bruno hiteny amin'ny fa Barea manao hoe avant. formation antsika any barikadimy a, atao 8-1-1. Oh! Zany zao mety milay a. 8-1-1. Fa De firy mbola segondra? misy mbola mety ho faty ve ty? De le 1-1 manao zay azony atao any aloha fa 8 ety aoriana kosa raha tena tsy vaky a. Sa mety mahazo penalty? Penalty Penalty satria- no betsaka. Mafy loatra le pression avy aty Marina kosa anazy. raha tokony nisy penalty betsaka azon'ny Ralava nify a. Miala tsiny anareo Atletico de Madrid aloha fa ny arbitre nge olombelona e. Any a, tsisy hevitra ny ho ahy. Mba misy pression koa izy nge indraindray. Ary zany Chelsea zany nge bandy entraîneur na ekipa nanao finale Ligue des Champions nge ny entraîneur an'izany e. Zay mahazo aina kokoa izy amin'izao fotoana izao any amin'ny Chelsea no tany amin'ny PSG. Le joueur ity mahatonga an'le izy. Ina zao fanontaniana apetrako an'le bandy akama ry Razao sy ry bandy akama Andrianabo e. Inefatra nandeha ny ankavia le baolina an'i Chelsea tany amin'ny minitra faraparany. Ah, contre attaque be zany io. Alefa le rony ankavia foana. Efa le farany kosa raha nga tena nanana 2 segondra rehetrarehetra iny namena N'Golo Kanté. Ny antony, raha miara-mijery ny mpilalao baolina eo ambony sehatra, N'Golo Kanté anisan'ny joueur du match e. Hein? De mbo omena azy zany iny récompense satria efa minitra 2 anie sisa e. Ary nalalaka be anie izy e. Sarotra be zany. Za akory tsy miteny hoe N'Golo Kanté a. Ferland Mendy a. Efa fa i Ferland Mendy mahazo karatra mafy fa Vinicius mahazo ka Ferland Mendy misoratra. Nandeha ny ankavia imbetsaka indray Ferland Mendy tsy omendry lerony. Dakany avy lavitra. Lasa zany raha ny resahana sisa ka tena tanja be le lundi de Pâques. Tratra ry zalahy. Zay zao hanao seho rahampitso fa tsy miteniteny mihitsy aloha. Ka eo mantsy ilay tiako atongavana velona ihany a, La resahana. ilay ho an'ny fiza loatra, izay fifidianana ho an'ny Sao birao dia vaovao, manondro izay ho manara atao etsy amin'ny body eo zany. Orient, Tsisy etsy Ankadindratombo, tsisy eo ilay izy. ampitan'ny, etsy Bypass any, Atao ihany. ampitan'ilay, Atoandro ilay izy raha mazoto. ampitan'ny inty izy teo, ilay tompon-tsolika, lalana mankany Ankadindratombo iny, eo ampitan'ny Total Bypass eo, dia misy hoe Espace Orient, ho an'ireo rehetra izay ho avy. Amin'ny fifidianana ho an'ny birao vaovao ho an'ny fizotra. Io zany ny AG na ny assemblée générale misy fotoana io. Ny zay te hilatsaka filoha lefitra, trésorière dia hatramin'ny 11 ny fandraisana ny candidature rehetra amin'io andro io a. Manomboka mirotsaka kosa ny lanonana, mandeha ny fifidianana, de vao tapitra ny fifidianana dia misy ny lanonana atao rehefa avy eo. Ary roviana manao fampisehoana miaraka ifanasy solomenata? Ka iny ndray mbola toerana hafa. Boko zay fa mbola tenen'ny lankolo temy zany rariva e. Zao a, amin'ny fikambananay a, Ah, ka ty misy fahoriana zany fikambananay, de niova zany ny toerana am'le resaka famangiana aloha zany, de tonga le message a, misy an'le izy hoe lanatsiny a, fa miova ny fandaminana zany. De vakio aloha zany io a, fa le izy ngamana hoe tsy teneniko ato aloha e. Vakio any message momba le niova le toerana io e. Tsy azoko le izy tamin'ny voalohany, fa vakina haingana le izy a, azoko am'izay. Anarana sekoly le repera. Vakina haingana ahoana ty? Vakina haingana le izy e, fantatra Clairefontaine le toerana. Fa vakina miadana izy tsy mety. Heverina efa anaran'le vehivavy tompon-trano le izy, Claire Fontaine. Ah, tiako nareo ao anaty fikambanana mandefa ny SMS fa za tsy manala. Mahafinaritra zareo reo. Ho an'ilay solomenada amin'ny fa 27 ny vola marsa izao tompoko. Alina. Ahena zany. Alina dia tsy fantatro hoe ahoana na ahoana fa miandry ny Samby miandry. filazany ny tompon'ny Ohatr'izany koa le organisateur aho. fakafana ny teny Satria tsy afaka miteny hoe ahoana na ahoana. Fanahy koa zao ny anankiray zany le Fast food Ankatso. Salaoelaka indray de sala inona indray moa? Ahoana ianao aminahy? Ahoana ianao aminahy? Atao erako. Atao erako. Ah, ataovy zay atao a, fa ny anay Natao zany a. erako marina ny Fa ny an'ilay anay zany a. Mbola ela, mbola amin'ny 3 avril. Alefa Barea foana n'inona hitranga eo zany satria hain'i Nicolas Dupuis foana mampiasa an'le bandy satria za ary zao faly be tamin'ny Théodin vo zany Théodin. Hitanareo ny andro miditra ka atao ahoana moa nefa satria Théodin mila jeu de tsy manao Théodin zany de Lolody zany miditra zany avy any amin'ny Fosa Junior nga raha tsy diso aho. Hain'i Nicolas Dupuis foana manatontona an'ireo bandy ireo fa ny bandy tonga eo koa motivé be. Zany hoe tsy ho resahantsika zany ny hoe io ary raha fa ny locaux no nalaina, io ary raha fa ny expatrié nisy tonga, io ary tsy zao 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 zao, alefa Barea. Raikitra ny baolina hihaonana amin'i Ethiopia, tsara rehefa raikitra. Raikitra ny baolina any Barikadimy, tsara na tsisy hijery aza fa hoe raikitra ny baolina. Fa ny tsetsetra, sady tsetsatsetsa tsy aritra ny tsetsetra dia ity hoe anahoana ny ho avin'le baolina kitra, mbola hiaina Ligue des champions à huis clos ve tsika, mbola hiaina championnat à huis clos ve tsika, dia mitsetsetra satria hoy za hoe aleo rangaha asiana inona resany tsy haiko, tena danger be kosa aloha. Sarotra le izy aloha raha mbola Misy mpilalao baolina moa zany tena Nareo ve milaza dia malahelo mihitsy raha ohatra fa ka tena misy tsy ajanona ny baolina ohatra. Ohatra hoe tena hoe tsy Kotrana fotsiny fa ny résultat tsy avoaka dia ny télé angatahana tsy andefa an'le baolina mihitsy. Ah, laingako zany, laingako zany a! Aleo andeha ihany aloha Ny dia ny azo voalohany alevina. ny voalohany volana Hajabo dia ny asabotsy. Ny andro fahefatra kosa ny talata, noho izany dia ny talata 13 avrily no manomboka ny volana Ramadano. A, zay e? Zany? Mm. Dia ny volana Shaban maty zany angaha a, filoha dia Tanzaniana 39 andro, fa ny volana Ramadan kosa dia feno 30 andro. Fa nga tsy nihinana ranon-kazo? Tsy nihinana? An? Zany le izy? Sarotra be zany teny lazany. Latsa maty aloha. Mampalahelo aloha zay zavatra zay. Zay tsy tenenako anazy eto anie. Fa eny lazaina fa fahoriana kosa ve dia tsy ho lazaina fa misy ankoatra. Mba fantatrareo ve fa ny dikan'ny teny hoe voala de fanafohezana ny teny hoe voala zany lah. Zany ve? Zany ve? Voa lah le izy. Voala. Io misy zany hoe ka le izy ange oui ka zay voala. Ka hoe voala zany lah ka fanafohezana. Ay ve zay vao haiko zany. Ah, mangataka fahanginana kely 30 segondra ho an'ireo Noho ny rehetra antony? efa nomanina kanefa dia tratran'le ona. Noho ny antony? Ah, hoy Noho ny antony. Tsy hitako be. Dia inona variana Famerana. rehefa avy eo? Famerana ara-pahasalamana. Teneno Famerana hoa. dadato atsy saksy. Somary falifaly aho zao fa Neny. ohatrany efa nisy nahita hono ilay kasikety. Fa mbola tsy hita. Maneho ny alahelony Ho kosa avy zany zao ireo Jérôme Mombris. ireo mpiasa. I Mombris. Aha. Ay. Ho avy ve zany zao a i Jeremy Morel? Tsy. Tsy. Tsy aloha Ho avy ve zany zao a i Metanir? Metanira aloha zany iny misy lala-masaka iny tô metiety ihany. Mhm. Metanira ange aterin'ny hélicoptère tena sur scène mihitsy. Mhm. Satria izy manana moyen momba Mba an'izay hiteny aloha. kely Ho avy ve zany zao Mathias? Tsia. Tsia. Ho avy ve Navas? Teneniko amizay. Le izy koa tokony afaka maniraka bandy le bandy tsy afaka. Ah. Ohatra hoe tsy afaka zao i Anise zany. Dia maniraka an'izy izy? Maniraka an'i Cristiano Ronaldo izy mba ndana letsy. Ka huit un eo any formation any barika dimy. Hein? Sérieux zany. De N'Golo Kanté zany mba iangaviana. Ahoana zany ty fampisehoana tsisy ny ady ampovoany ty? Tsisy miady ampovoany ao. Fa firy ny mpikambana ao anatin'ny tarika? Tsisy ny ady ampovoany zareo fa i Tence Mena zao sisy indrindra Vary de Eh, Stéphanie ao akaikiny a, ary soa Wawa eo mandrakizay. ampovoany a, de Black Nadia ao akaikiny a, de Big MJ ny sisy indrindra Ary Vary. soa mandrakizay. Ah. De io soa mandrakizay karana io sa le soa mandrakizay katolika? 28 ny isan'ny tarika. Le mpitarika fotsiny io a. Zay Leo rapitso e, leo rapitso. Kay mba tena izy koa ao. Aiza? Izy e, be Tena dia be izy ka. zareo ato ka. De tsy raikitra izy io. Elay Vazo mihitsy kaiamba, vazo kaiamba, vazo kaiamba ny ato. Ireto laza foe mpanentana an'io zao. Tsy niantso izy. Fa mba nankaiza ity? Eh ve misy hoe Jean Freddy Junior Ah, de ok, Dédé Fenerive Junior koa e. Ah, de de avy eo mbola misy Benjamin Zanak'i koa io Dédé zany. Mbola hisy Benjamin koa. Hitanao koa d'autres groupes ao. Eh. Efa fenêtre groupe izy. Oh, za Jérôme. Ah, fa mbo mba manohy kosa aloha anie Fa inona no mahafinaritra antsika hanina foana. omaly? Mahafinaritra Omaly antsika hariva. foana. Omaly hariva. Ah. Ambina akoho lake no haninay tamin'ny fampisehoana kintana telo tamin'ny Fa lahady. Jean kely ve lesy? Ki. De moaly le zo anoanina. Dadabe Rafilipinay mampianatra Fa an'izany lesy misy e. hoe Ela Jean baolina kely, telo namboariko sabotsy le tia. Tia lesy Mbola misy hoe Jean kely fa mikidignidigny taona iray. tsisy Jean kely fa tsisy basta. Tsy afaka basta Jean kely zany. junior. Tsy afaka Jean kely basta ka. irery ka fa tsisy basta. Basta efa maty e. Fa basta tsy afaka zany ko. Basta ahoana maty e? Iza Ah. maty? Maty ny iray tamin'ny zareo Ah, ko. Sa ko. tsisy maty ny iray tamin'ny Any eny any zany misy maty zany le teneniny lahy ry Dorsa Group e. Elako zany. Jean kely sy Basta rangahy misy maty ny anankiray tamin'ny zareo a. Tsisy mazava izao. Tena marina e. Ah. Tsy Fa hain'laisany izy ny feon'le bandy ambony le aminay aza filafilaina loatra zaho amalalako iny. Feon'izy iny. Tsy hainay ko. Frère Tsitsio. Frère Tsitsio reny aloha fa de Ka tsisy. feo an'i Dorsy iny. Hein? Zany ange le rony, i Flora, i Flora amin'ny Super Flora. 7. Ah. De hain'laisany ny bandy tany Ambatondrazaka raha vao maditra. De atao amin'ny bandy mpianatra lycée hoe Flora. Nefa Flora tsy fantatray mihitsy ny toetrany fa fonona disque fotsiny. Satria Flora. Ouais, tsy hita. Ah, tsy hita ka. Tsy Za hita Flora. mihitsy, ah. Ya, akory anao Flora. Ya, zahay zegny artiste de mahatsapa hoe inona zany hevitra azo atao mba ahafahanay mba miaina. Ary avy eo indray hisy handatsa ndray koa hoe eh angaha nareo artiste irery no tsy miaina, samia mba melona ny lakolosiny e! Hum, mba ahafahantsika misaoma. Za zao hamoaka hira goma, karaha avoakako internet fotsiny tsisy vola hiditra, de akory atao? Be, be de be moko nefa ny ainga ny tena. Eny e. Misy ilay Ialana de tsiny baka aloha soa raha ohatra misy mandrakizay. taitra am'le izy hoe de- Ngôza, ngôza io. Nahazo tombony ze naka avance le. Ne? Zay le tsy naka. Rasam a! Ee, ny ankoatran'izay moa zany tsinona de misy indray koa saiky hikarakara fa tsy nikarakara de mipikelika kely. Huh! Efa azokazoko an-tsaina ange. Sarotra be aloha le. Barika dimy tokony hisy mpijery 5000 miova ve zany iny a? Miandry zany tsika. Miandry ka. Satria i le manoto zay hiaraka amin'ny fan zone koa raha ohatra ka misy mbola miandry zany tsika. Hay! Ny score nefa fantatra e. Le amy 30? Tsy haiko. Hay! Ah, ka amin'ny finale Champions League. Le tanàna moa zany de any Bucarest daholo. Aiza moa ity le tanàna anaovana Ligue des Champions raha vao misy corona sy blème? Bucarest? Ny, ny, Sa iza? Aiza? Taiza? De le izy nge zao hoe, le olona ao am'le tanàna maheno honohono fotsiny fa angamba afaka mijery akory koa. Tonga ao nge ry Ronaldo e. De tonga ao nge Mbappé hanao baolina fa tsy ny olona koa tsy afaka mijery. Tena la vie du monde est devenue absurde. Vraiment, c'est, il faut appeler les Avengers. Fa soa ihany fa zay no lazan'ny laza io la vie du monde. Hein? Fa ny filazana ofisialy a, teo aloha teo mantsy nisy filazana hoe ao amin'ny hôpital des enfants no atao ny fitiliana. Nisy an'izay ho an'ny tsy haiko izy ny fa ny filazana fa zay ho any an-dafy fa ity zao fa nanao filazana izy tamin'le conseil des ministres hoe ao amin'ny HGRA sy any Village Voara no manao ny fitiliana. Manomboka izao. Sady Zay ho any an-dafy ao amin'ny hôpital des enfants. Fanampiana kely ho an'ny resaka le corona sy le test teo aloha zany a, fa mivaly vetivety tompoko ny test. Manao test ho la talata. Ra. Sa tsiko sa taindelo. Ra taindelo, taindelo. Vetivety ka dia omaly any dia efa Misy nivaly taindelo ilay ange izy. dia misy tenda e. Ary eo no natsapana fa efa haingana kokoa ilay fiasa amin'izao fotoana izao. Fitaovana ve mahatonga an'izany sa fiasa? Fiasa. Fiasa sy fitaovana mety mitambatra daholo ilay izy a. Mihena Natao zany ilay izy zao. talata, nivaly izy omaly a. Dia malahelo amin'ny milaza aminareo fa négatif indray. Mety efa Tsy mba mety positif mihitsy mba miaritra fa miandriandry kely 14 jours. Ny vodim-pidirana ohatra hoe ny Sady efa nahazo 2 millions d'ariary. Oh, ouais, be Ahoana ny vola be alalàna aloha. an'izany le ty? Be vola be izy zany e, zay zany. Le ino zany? Veloma e. Bête planète? Bête planète. Ah, ka le texte. Ah, mba voatomboka veloma fotsiny. tompoko Ah, raha avance. indray e. Mahafinaritra. Veloma daholo.